Tokolasy tokovavy tafaradalana indraytsika amin'izao maraina ny alakamisy fa 5 volana Jolay raiky amby roapolo sy 2 arivo izao ny fandarana Miara Manonja no manombaravara nisa tokatrantsika ho an'ny eto an-toerana sy ny any ampitan-dranomasina izay mandray izany. Tonga dia atao ny arahaba-fao be ho antsika rehetra satria raha ny mesazy izay tafiditra ato anatin'ny pejy ny Miara Manonja zany sy ny fampitana izany mivatana dia maro be antsika no mangataka an'izay kokoa zay rehefa misy ny fotoana dia horesahana zany sy anaovana ny kokoa antsika rehetra fa atao fao be mihitsy zay zany ho an'ny eto an-toerana sy any ivelany mba tsy hisy ho latsaka aloha amin'ity anio ity satria maromaro loha hevitra hodiniantsika dia zay no anaovana ny fialantsiny tao anatin'ny fahatarana minitra satria dia mbola nisy ny fanomanana amin'izany fandarantsika izany satria dia ny tsara sy izay zavatra lehibe misongadina ary zavatra tena mafonja no hezahan'ny ekipa ny Miara Manonja ho zaraina amintsika ary izany rehetrarehetra izany no tsy maintsy nisy izay fandaminana izay zany ary dia hamafisina hatrany zany fa isika dia atao anatin'ny ty fandarina ity ary ireo mpisehatra ho amin'ity anio ity zany raha ny efa eto akaiky eto dia ny solombavambahoakan'ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrika Navaradrano Randrimbolaina Algeria efa ao ambadika ao ihany koa manao ny fanomanana samihafa ny solombavambahoakan'ny Madagasikara voafidy tetsy amin'ny distrika n'Ambohitra Atrimo dia Rabendrina Mamy izay kestora fahatelo ny antenimera Pirenena somary mifamadika kely izay sy namana Rina Postadis izay mirahalahy eto namana Rina indray aloha zany eo mpandaminana ny rehetrarehetra dia izy indray ny hiditra rehefa avy eo fa tamin'ity fiandohany ity dia ny tenako indray aloha zany no nandray ny fanombohana izany ao anatin'ny fanatsarana zavatra daholo zany sy fandaminana arakasa mba ho antsika rehetra ho an'ny fandraisana zany ny fandarantsika izany. Inona no ambarantsika, inona no resahantsika ary inona no vaovao raha ny vaovao aloha zany misongadina izay handraisan'ireo namana izay fanazavana sy fitenenana eto efa malitsika nanatsidika fa dia any a Côte d'Ivoire any Abidjan any amin'ilay fivoriany raisam-pirenena IDA 20 zany ny solotena mpanjakana izay avy amin'ny firenena malagasy miatrika izany fivoriana raisam-pirenena zany amin'ny alalan'ny IDA 20 zany izay branche ny Banque mondiale moa zany IDA zany io lay manao ny resaka fahampandrosoana zany izay mifantoka indrindra amina resaka fiahiana ara-tsosialy ny tontolo iainana ny fahasalamana fanabeazana ny tena hadevitra any dia hoe mendrandra izay mety hitombony ny famatsiana arabola izay tsika satria dia any amin'ny $1 miliard no hany no andrandray ny firenena malagasy ao anatin'izany IDA zany raha ny mahazatra dia 200 na 300 millions de dollars izany dika izany fa dia tena mbola manana sehatra ngeza be amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara mpamatsy vola fa tsy arak'izay nambara tany aloha tany amin'ny hoe tena tsy ho tafavoakintsika raha miaraka amin'ny mpamatsy vola izay mahazatra na ny bailleur traditionnel dia zao zany tsy hitantsika amin'izao fotoana izao fa dia hiazakazahana ilay fihaonana iraisam-pirenena izay any Abidjan Côte d'Ivoire hitantsika eo mivokany sy ny adevitra mahakasika izay ny hatramin'ny omaly ihany koa dia mba nanaitra kely ihany ny vaovao izay rentsika fa ry zareo Japonia izay amin'ny alalan'le coopération JICA dia nidina tany Tomasina tany nijery ny fanamboarana ny serana tsambony Tomasina ao anatin'ilay projet ny extension ny port'ny Tomasina zany ary izy ireo moa zany izay anisan'ny mamatsy vola ao anatin'izany fanamboarana zany manodidina ny $900 any ihany koa ny vola izay hanatsarana zany port'ny Tomasina izany ary nanindry feo zareo Japonais ny amin'ny hoe ho vita le serana tsambony Tomasina ary ezaka be da be no atao amin'izany zany aloha zany dia mazava ho azy hoe tsy projet vao tamin'ny 2 taona lasa zany fa efa betsaka no fandaminana sy resaka teknika nahazoana izany tetikasa izany ary dia izay projet izay zany efa ny volavolainy ireo fanjakana teo aloha indrindrandrindra rehefa nisy ny fanamboarana zany serana
Tsambony Tomasiny zany amin'ny endriny hitantanana azy tsarotsika tsara ny amin'ny hoe porony Tomasiny izy teo aloha dia nisy ilay fanavozana amin'izany serana Tsambony Tomasiny zany de lasa nisy ilay SPAT tateorina de misy ny SMMC de misy ny MIC-TSL tamin'ny andro ny président Ravalomanana zany rehetrarehetra zany ary tamin'izany no nandeha ny adevitra hoe tokony ho atao ny extension anty porony Tomasiny ity satria dia ifamezivezen'ny vokatra ety amin'ny tsena iraisam-pirenena zany ary de noverina hoe izy no ngeza indrindra mazava ho azy aty amin'ny ranomasimbe indiana fa aty Afrika ihany koa ary dia miroso zany tany nge lay raharano efa netomboka ary mba azony rehetra vokatra teorina fa ny Japonais de niteny amin'ny hoe amboary sy atsarao io lalam-pirenena fara io fa raha vita ny serana tsamboka nefa tsy zarizary ny lalana sarotra ny lalana dia mandringa ihany zay fampandroany zay capital économique Tomasina fahafantarantsika azy hitondrantsika fanazavana zany ary efa malaladalakeo ny fotoanantsika zany taminatin'ny 420 ora koa raha ny vaovao dia hitantsika tsara ny présentation lay fanadihadiana lalina efa nisy fotoana ry narabe mananjara nanazava ny hoe resaka investigation zany dia mahakasika indrindra ny resaka manara-penitra na ny tsenam-bary-panjakana teo anivona Cisco amin'ny fanamboarana EPP manara-penitra na tsy manara-penitra ho resany hoe rehefa aveo fa ny Transparency International eto Madagasikara an'izay fanadihadiana lalina zay tanatin'ilay ekipa malina zay ao anatin'izay fanadihadiana lalina nataon'ny Transparency International zay misy tranga zay manahirana ao anatin'izany raha izany raha ny navohitra ny zareo teo anivon'ny Transparency International ka hoentin'ny namany eo rehefa aveo zay fanazavana izay fa ny zavatra efa nambara teo anatin'ny roa andro zay rentsika tamin'ny fampahalalam-baovao dia isy ny dinika nasionaly ny mpanohitra zany dika nasionaly ny mpanohitra zany de reo rehetra zay mahatsiaro zao tsy fetezany raha-pirenena zao reo rehetra zay mahatsiaro victime ao anatin'izao raha-pirenena zao reo rehetra zay mahatsiaro diso fanantenana ka mitarika fahampotehana sy faharendrehana ho an'ny fiainana ankapobeany sy ny orinasany sy ireo sehatra manodidina azy ny fiainan'ny firenena de izay ilay dinika nasionaly ny mpanohitra zay ho toto-saina raha ny fatapatatra dia amin'ny herinandro ambony io zany no ho toto-saina zany dinika nasionaly ny mpanohitra zany ka na ny vondron'ny mpanohitra na ny antoko mpanohitra na reo antoko politika manohitra na ny fikambanana zay victime na reo syndicat maro samihafa de veritsika fa dia hanana ny ambarana eny na reo olon-tsotra raha satria be da be reo vondrona olona zay niendrandra zavatra maro kanefa victime ao anatin'izao fitondram-panjakana zao dia everitsika fa manakambara ao anatin'ny raha-pirenena député Jery Randrembolaina miarabanao tody somatsara indray eto amin'ny fandarantsika Miara Manonja amty maraina telo ny fiarabana tony farilavavany député Jery tafaradalana eto indray tsika raha nanokatra azy tamin'ny fiandohan'ny herinandro io dia aty Alakamisy aty de miverina indray député Jery zany ao anatin'ny fitiavana ny mpiaino sy ny fifampizaram-baovao zay député Jery. Ya dia miarabanao ihany koa fanily miarabantsika rehetra zay manaraka an'izao Miara Manonja zao na ny eto atoerana ny any velany ihany koa ary indrindrandrindra reo namana zay tsy mafoy ihany koa zay mandefa message sy miantso ata telefônina mihitsy ny hoe mba ataovy kokoa zay député rehefa tonga ao nao dia nareo zay ekipa navaradrano rehetrarehetra reo sy vahoaka navaradrano kokoa manokana ho an'ny avaradrano manokana eo ihany koa ny namana avy any Amatasoa any zay mangataka zay atao kokoa zay dia mafana foto koa amin'ny fanarana ny fandarana Miara Manonja de kokoa zany ho anareo any Amatasoa any marina tokoa ndray matofaniry raha vaovao eny tokoa dia lasa nakany ivelany filoham-pirenenantsika namonjy an'ity fivoriana iraisan'ny Afrikanina ity zany idavin raha ny zavatra misy zavatra niainana hatramin'izay dia amin'ny programme nasany eto amin'ny filoham-pirenena ny EM dia tsy fanaraka amin'ny programme nasan'ny vondrona iraisam-pirenena mihitsy ka fahalalako azy aloha araka ny zavatra hitako sy zavatra iainantsika dia tsy ho tafavoaka mihitsy sisy famatsiam-bola mihitsy le resaka EM zay ngamba no aresy lahatra anazy hoe amonjy an'ny fivoriana ohatrany tony satria araka le lazaina teo hoe tsy ho tafavoaka mihitsy ny firenentsika ary mbola tsy afaka miala
amin'ny atao hoe vondrona iraisam-pirenena na ny banque mondiale ohatra na ny FMI na ny vondrona européenne union européenne ao anatin'izay rehetrarehetra zay ka ny raharitsika dia ny hoe mba ho tafavoaka ty fireneny ity kanefa na izany naty zany a dia rahantsika mahafantatra ny atao hoe zavatra efa iainan'ny vahoaka malagasy ho tara ve ny atao hoe fanavotana ty fireneny ity sa mbola ho tafavoaka somatsara ihany tsika raha ny zavatra iainana am'izao fotoana zao iny moa tsy mbola ho asintsika resaka be ny antony dia mbola hoentin'ny namanao ihany koa fanampon'izay zavatra zay a dia mbola miandry zay fivoriana zay tsika hoe inona ny akon'izay fivoriana atrehan'ny filoham-pirenena tsika zay a inona ny vokatra mety ho azotsika ihany a aorian'izay ndray tsika mahita an'izay zavatra azo anitsiana na azo koa hoe hijerena sy horesahana manokana momba ny fivoriana zay atao any Côte d'Ivoire raha tsy diso namana faniry Abidjan de miteny ihany koa ianao teo amin'ny resaka porony Tamatavy tena marina tokoa zany fa tsy voandroany io ny hoe amboarina fa tamin'ny andro ny fitondrana teo aloha tamin'ny andro président Makaravalomanana mihitsy ara nefa hoe nanomboka nanaovana an'izay fanamboaran'izay a hatramin'izao moa zany mbola mitoy izay fanamboaran'izay noho ny antony raharaha politika izay nisy teto amin'ny tany sy ny firenena satria reny mpamatsy voly reny koa rehefa misy atao hoe zavatra tsy milamy eto amin'ny firenena na misy fanonganam-panjakana sy ohatran'izany dia tsy maintsy mianto kely reny zavatra reny zany ka reny zavatra atao reny a dia tena hoe soa ho an'ny firenena zany ny atao hoe fanapiny ny mpamatsy voly atsika na mpiara-miombona antoka ihany koa anisan'izany moa zany ny Zika zay tompon'antoka voalohany amin'ny resaka famatsim-bola entina anatsarana ny porony Tamatavy io izany rehetrarehetra zany nefa indraindray ohatra ny malasa lasa fisainana ihany satria zay fanamboarana atao zay a dia entin'ny sasany ararotina anaovana programa hafa mihitsy zany a eto amin'ity fireneny ity ka zavatra tiana tongavana hoe alomba tsofotana le vahoaka malagasy fa re raha misy tetikasa azahoana famatsim-bola aloha atao magnarara hoe ty zavatra ho atao a ty vola azo a ty zavatra ho atao anatin'le izy fa tsy hoe ty vola azo a zavatra hafa zay tsy nieritreretina atao anatin'le programa zay nieritreretin'ny mpanampy anao ho atao no entinao hitarina zany a alazaina fa hoe anaovana programa zay nieritreretin'ny fitondram-panjakana ho atao zany ao anatin'le izy zany a resaka UM zany ny tiana ho teneniny eto zany rehetrarehetra zany zany a zavatra manahirana ary io anisan'ny mampikaikaika ny vahoaka malagasy satria le vahoaka malagasy dia tena hoe tompotra miony tsy mahafantatra tsony hoe inona zavatra marina inona zavatra misy diso eto amin'ity firenetsika ity satria raha zavatra hafa ndresahana zavatra hafa no ataony fitondram-panjakana ka zany rehetrarehetra zany mila mangarara zany fitondram-panjakana amin'ny fanaovan-javatra eto amin'ny tany sy firenena satria zavatra mampalahelo ke dia zao itsika indray no atao hoe milazaina fa milaza vaovao tsy marina kanefa pirofo hita maso ary ny olona vahoaka malagasy ke tsy tapenana koa masony sy ny sofony a malala zavatra koa reny olona fa mampalahelo fotsiny a tsy afaka miresaka izy ireny dia zay ny isaorana an'Andriamanitra hoe mbola misy ny solom-bavam-bahoaka zay ao anatin'izay fanoeran'izay a afaka zany a mitondra ny etaetandre vahoaka reny a mitondra ny zany no anisan'ny anankiray ihany koa no natonga ny atao hoe fanomanana sahady ty atao hoe nieritreretin'ny vondrom-panohatra zany a iroso amina hoe fikaonan-doha pirenena na fikaonan-doha nasionaly a zay efa nyteny namana faniry teo hoe ho ato satria fahitana andreo zavatra tsy mety be deabe eto amin'ny tany sy ny firenena hoentina makaizy ty fireneny ity satria raha ny zavatra isy ainantsika amin'izao fotoana zao dia efa miembotra latsaka lalina mihitsy any akady ty firenentsika ity a dia tsy misorona ny atao hoe ty tanindrazana na am'mpanao politika indrindrandrindra ny aty amin'ny fanoerana ao ihany koa ny atao hoe aty amin'ny vondrom-panohatra zay ikambanan'ireo atao hoe mpanoa vondrona politika maromaro a iroso am'izay fikaonan-doha-pirenena izay satria raha ny zavatra hita any amin'ny resaka jirama any amin'ny resaka fahasalamana any amin'ny resaka fahasairana amin'ny vahoaka malagasy a eo ihany koa zany ny
atao hoe tsy fanarahn-dalàna amin'ny fampiarana an'ireny lalàna ireny raha hitantsika zao ny lalàna anylanena ataon'ny anteny meram-pirenena zay nahatonga resabe mihitsy ny hoe lalàna momba ny fanoherana na ny statut de l'opposition zay novaina amin'ny zavatra amin'ny zavatra zay tiany anaovana anazy fotsiny. Iny moa raha zavatra misy ao de hoe ny député ny mpitona amin'ny fitondrana zany no maro anisa ao. De na inona tsy fetezana na inona zavatra lalàna olaninao olany foana rehefa tianina olan'ny fitondram-panjakana olanina kanka zay le mampalahelo. Zay moa tonga atsika hoe aty amin'ny tony Miara Manonja tony no maneho ny hevitra sy miteny zavatra tsy mety rehetrarehetra satria na ho amin'ny anteny meram-pirenena ao ny député anankiray fa mahazo fitenena anao 3 minitra ihany. Anatina 3 minitra tompoko tsy na commune fahasairana na commune ray na fokotany ray tsy voatantara anatina 3 minitra. Dika zay zavatra ray ilaina zany tony atao hoe sehatra Miara Manonja tony afahana maneho zay hevitra zay afahana mamoaka ny etaetan'ny vahoaka afahana ihany koa mitatitra ny zavatra rehetrarehetra tokony ho tanterina mba ho fantatry ny mpitondra fanjakana fa misy zavatra tsy mety eto amin'ny tany sy ny firenena, misy zavatra ihany koa tsy manara-dalàna zay ataon'ny mpitondra zany. De misy tokony anaovana zay fikaonandom-pirenena zay zany mba ahafahana mijery hoe ahoana marina zany ny tondrana an'ity firenena ity na de mbola tsy tapitra raha mandany filoham-pirenena zay misy am'izao fotoana zao rehefa misy zavatra tsy mety de tokony tsy andry an'izay zany tsika mpanohitra fa hoe misy zavatra tsy mety andaotsika mba ivory ikeondoha inona no ahafahantsika manitsy an'le mpitondra zany raha ohatra ka tsy voahitsitsika aty amin'ny tony aina manjery tony zany izy. Iverenantsika eo zay rehefa aveo andriamatoa député Géry ianao moa tena betraikefa satria dia efa mandafaharoa ngambany sy diso ko anatin'ity asana solombavam-baoko ity zany hoe efa anisan'ireo ny sitraka zay hoe fahitana an'le expérience ny asana solombavam-baoko malala tsara ny hoe inona no fifehezana ny lalàna ahoana natao hoe ping-pong eo anivon'ny chambre haute sy ny chambre basse zany hoe ny anteny meran-doholona sy ny anteny meram-pirenena ary inona no hitondrana ireo lalàna rehetra de rehefa ohatrany ahoana ny lalàna ny hoe vakina aloha de mandalo any amin'ny asam-bomera sy ny sisa de zay vao tonga aty amin'ny plénière zany tiatsika ambary amin'izany de hoe ny fandalovana lalàna tahaka izao zay manitsy ny lalàna ny mpanohitra zay efa tokony ampiarina 2011-03 de manahirana ihany amin'ny fiainan-draram-pirenena satria ny lalàna de natao ampiarina satria zavatra raisy isange nandrasantsika atao anatin'izany lalàna zany de ny décret d'application fa tsy nentina avoaka ilay décret d'application satria ny antony dia ny endrika ny fanoherana eto Madagasikara no atahorana ny fitondram-panjakana na fanoherana satria iza moa no nitaky n'le fanoherana hoe tsy eny an-kianjantsony no manohitra fa hamotika firenena ry zareo tamin'ny teteza mita ihany zay nanana maro anisa tamin'izany fotoana zany ary tsaroko tsara izany satria anisany sehatra tamin'izany teo anivon'ny asa izany tena de hoe tena apetrao le satany mpanohitra fa zany no ahafahana mametraka zavatra vaovao ho amin'ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara de le satany mpanohitra de hoe ao anivon'ny anteny meram-pirenena no hitondrana zay adevitra lehibe zay le hoe kianjan'ny demokrasia tamin'ny fotoanandro de ndahoara fa raha zay no mahatsara fa tsy midika akoriny zany hoe tsy afaka manao hevitra ety ivelany reo mahatsiaro hoe zavatra tsy mety amin'ny fitantanana ny raram-pirenena fa mba ahafahana mikadre amin'ny lafin'ny lalàna sy amin'ny lafin'ny ara-dalàna fanoherana dia nampidirina teo anivon'ny anteny meram-pirenena ny zavatra tsy misy indray noho ny foronina député Géry namoronana 3e vice président indray eny amin'ny anteny meran-doholona zay nikitiana any amin'ilay règlement intérieur zany zay tsy nambarany lalam-panorenana nefa zavatra ohatran'izany ny décret d'application tokony navoaka tsy navoaka fa de namoronana lalàna vaovao indray modifie am'ireo andinindiny sasatsasany ao anatin'izany de variana sy vahalalàny tsika zany de zay ny antony mahatonga an'le hoe mila misaitsaina ny fanoherana eto Madagasikara ny amin'ny hoe atramroviana no hialitra ary atramroviana no angina manoloana ny fanitsahana lalàna satria na ny liberté
d'expression sy ny fomba fiaonana ary eo anatrehan'ny gouvernement sy ny mpanoatra satria ny lalam-pandroana sy ny lalàna ny ary am'ilay statut de l'opposition nge miresaka an'izay mihitsy hoe misy fifanatrehana eo amin'ny gouvernement sy ny lehibe ny mpanoatra zany a ary dia nosokajiana mihitsy zay hoe isakin'izao sy isakin'izao manano saro zay satria dia nakinina fotsiny any hoe de efa misy an'le question réponse any de any no miresaka raha te hiresaka lay lehibe ampanoatra zay misiege eo anivon'ny assemblée nationale nefa zany rehetrarehetra zany hafa ny mission ny opposition ny mission ny opposition de mazava mihitsy ny statut ny menace hafa ny mission ny parlement tsotra zany na hoe solom-bavambahoaka tsotra zay micontrôler amin'ny asan'ny gouvernement sy mitondra ny tatitra zany ka tsy ny député tsotra mihitsy no nde hiteny ny zavatra marary amin'ny akabeany sy hanitsy ny fitondram-panjakana ao anatin'izay rôle na contre pouvoir sy rôle na re manara-maso ny fiainan'ny firenena zay sy le fitondrana ny raharaha de eo ihany koa ny am'le hoe ny fomba zany fametrahana an'izay satria ndraindray tsy député na district akory no eritreretina hibata an'izay ny député na district de voafaritra amina circonscription électorale marina fa hoe député de Madagascar amin'ny fiantso azy eo amin'ny appellation zany fa eo amin'ny andraikitra dia mazava be ny lalam-pandroenana zay manana maro anisy izy mazava be ny lalam-pandroenana zay mametraka ny hoe fionan-doha na fionan'ireo vondrona zay manana zay atsika ny fanoherana zay zany ka ity fionana ity zany tsika moa mbola tsy tonga am'izay tena famavahana ny tena hoe endriky le zay fa de milaza fotsiny tsika hoe misy an'izany zay hitranga toato dia anjarany rehetra zay mahita an'izao tsy fanjariana zay mandinika zay ka izay ny atomatonga hoe tsara toerana député Jery député Manoa Bendrina koa ngamba rehefa aveo mety anakambaran'izay hoe le fanososena ny endriky ny lalàna mihitsy no tena manahira no anatiny tony ary indrindraindrindra moa lay nataon'ny ACC tena iza ny constitutionnaliste iza mpahay lalàna afaka anaiky an'izany hoe mamoaka décision ny ACC de miverina manoratra indray sy mirectifier amin'ny décision nefa de hoe tsy azo ivalozana zany hoe mbola azo ivalozana lizy amin'ny ACC zany raharaha izany ka manahirana zany député Jerirandre Molainy zay indrindra anie no atao hoe manahirana amin'ny atao hoe fampiarana ny lalàna eto amintsika satria angamba ny mahatonga an'izay zavatra zay de hoe tsy misy le séparation amin'ny mpanatanteraka sy ny mpanao lalàna de zay zavatra zay no antony mahatonga an'izay zavatra zay satria raha maka fanapa-kevitra ny mpanao lalàna de verina amin'ny hevina izy nga tsy matapa-kevitra le atao hoe mpanao lalàna rehetrarehetra zay nanao an'iny lalàna iny sy nanapa-kevitra tamin'iny zavatra iny ny ACC zany ny tiako resahana eo satria raha ny ACC zany androm-panjakana mpanao lalàna anankiray te hoe anisan'ny tena goavana eto amin'ny tany sy firenena satria izy manapa-kevitra ny tao hoe lalàna rehetrarehetra zay tena hitondrana an'ity tany sy fanjakana ity dia zay zavatra hoe tokony tsy hisy mihitsy zany hoe zavatra mampisalasala ho avoakan'ny ACC zany ka raha ny zavatra ny tantarainao tao sy ny teneninao tao ary zavatra nisy mihitsy le izy hoe hafa ny zavatra avoakany aveo ny miembotra amin'indray mamoaka zavatra hafa izy zay zavatra zay zany anisan'ny teneniko hoe tsy misy le séparation amin'ny mpanatanteraka sy ny mpanao lalàna zany ka io koa anisany efa navo foana nge atao amin'ny ACC anisan'izany le zavatra hoe azo raisina fa tsy mitombony reny reny zany zavatra tsy mbola nisy an'izany zavatra zany teto amin'ny tany sy firenena fomba fitenenana ohatran'izany zany ny antony manko de ny olona anankiray rehefa amoaka fanapahan-kevitra na ny atao hoe fikambanana anankiray de efa voavolavolo io zavatra ho avoaka io efa voadinika ny rehetrarehetra io fanapahan-kevitra iraisiny rehetrarehetra io dia zay zany rehefa fanapaikitra ianao amin'ny asa mainanao dia mila mandinika tsara ianao mila mieritreritra tsara ianao satria firenena no entina fa tsy tokantrano mitondra tokantrano zany ary nge efa tena manahirany ianao ray mpianakaviana za ray mpianakaviana na mitsinjovana an'ireo vady aman-janakireo sahirana ny ray mpianakaviana maika fa firenena no entinao mila mamolavola tsara mila mieritreritra tsara zany amin'ny fanapahan-kevitra ho raisina zany sy ny zavatra teny mety ho avoaka zany amin'izay hoe fitondrana firenena zay ka zany rehetrarehetra zany namana faniry mila jerena daholy amin'ny zavatra zay hitondrana an'ity firenena ity fa raha ny zavatra isy miverina kely amin'le hoe fikaonan-do-pirenena ako namana faniry
ilaina manao zay fitsoana andoam-pirenena zay satria sehatra anankiray ahafahandreo hoe mpanohatra na tsy makasitraka n'zao le fomba fitondrana firenena zao amoan'ny heviny sy itenenana zavatra tsy mety rehetrarehetra ihany koa satria ren'olona regny manana ny hevitra tiany hoentiny koa kanefa tsy manana zay sehatra ahafahany mamoaka an'izay nefa misy zavatra azo raisina zavatra mety asoa amin'ny firenena ihany koa avan'ireny olom-pirenena tsirairay reny anisan'izany koa na ny atao toy ny fiarahamonim-pirenena tony arany be deaibe ny zavatra atao hoe masoa amin'ny firenena nefa tsy afaka mivoy an'ireny olony zavatra hoe tianao avoaka reny izy raha tsy amin'ny sehatra ohatran'izao ihany koa mety misy ihany eny amin'ny aina manjery reny fa tsy afaka tena mivalapatra loatra ka zay no anairana antsika rehetrarehetra zany hoe mba andray anjara amin'ny fitoana andoam-pirenena io zany ny tsirairay zany mbola ho avy moa ny fotoana zany zay tsy maintsy ampahafantarina an'izay zany de hoenitsika eo ihany mahakasika izay fa manao parenthèse kely fotsiny manko rehefa miresaka an'le poriny Tomasina teo député Jery Andriambolaina de miverina kely ato an-tsaiko le continuité de l'État sy le tombontsoa goavana azo ny poriny Eoala tany Fort Dauphin dia Andriamatoa Marikara Valomanana no nanatsara izany ary ny teny mihitsy hoe tena misy tombontsoa lehibe ho azo mihitsy amin'izany fanitarana sy fanatsarana zany ny Oala zany de io izy io hitatsika ny communication zay nataony mikana ny ministère ny industrie sy ny commerce ary ny artisanat de hoe tonga le sambo mitondra 5000 tonnes na simenitra fa ny olana indray député Jery 35000 ariary ny gony na 50 kilo amin'izany gonina simenitra zay ny importena tonga ao amin'ny seranatsambo ny Oala zany ino moa efa nitondratsika fanazavana kely ihany ny amin'ny hoe zany ve no hoe tena hoe vérité des prix ohatra fa na hoe zany ve ny tena hita ministère ny varotra fa tena mety amin'izany vidiny simenitra lafo de lafo izany nefa eto moa tsika misy famokarana simenitra eto misy manao simenitra eto amintsika eto manjary miresaka hoe sao de hoe lazaina manao dokam-barotsika fa tsy zay ny tena tongavana fa hoe lay tombontsoa zany raha tsy nikarakaraina zany lay seranatsambo ny Oala tany Fort Dauphin raha tsy namboarina zany raha tsy nalalana ny hitarina zay ngely le hoe mitondra fanjakana de mitsinjo lavitra ny amin'ny hoe ahoana ny eritrehana ny enim-bolana ho avy ahoana ny eritrehana ny amin'ny heritaona ho avy de ohatran'izao zany tombontsoa azy zany hoe misy seranatsambo zay ahafahana miatrika ohatran'izao satria tany aloha tany de tsy mahazaka amina tonnage maromaro zany seranatsambo tany Oala tamy Fort Dauphin ohatran'izany ny tany Antala ihany koa zay niaraka tamin'ny lalana teo atapitala tanàna Nantala ny fanamboarana ihany koa zany seranatsambo zany tamin'ny andro ny vondrony européenne Pierre Protar nazotsika an'izany tombotsongeza-be zany ampitsahivitsika foana zany député Jery rehefa miresaka tsika satria sao de verin'ny olona zany sy ny sasany zay mahazo fahefana amin'izao fotoana zao sy mitondra amin'izao fotoana zao hoe tena tsisy nininina araka le tenenina hoe de tena izay zao no mahavita zavatra fa ianareo dia tsisy nininina fampandrosoana tsisy zavatra nataonareo teto fa na ny zavatra rehetrarehetra iainantsika io ny lalana de nisy ezaka nataon'ny fitondrana fandimo fa le fikojakojana tsy misy de zay ny mahatonga an'le hoe inona zao raha petratsika ny fantaniana ny fitondram-panjakana hoe inona ny mahasamy hafa ny zavatra nambaran'ny japonais omaly ny amin'ny hoe amboariny lalanareo fa tsy mety io sy ny mpitatitra zay maty anina amin'izany asa zany député Jery ny teny hoe tsy mety le lalana aty amin'ny areny de mijaly zahay ary miditra perita zay finona zavatra mitranga naparitaka tamin'ny lacrymogène reo zay mba nitaky an'izany tsy fantatro hoe manakambara ve député Jery namatsika ihany koa efa hitantsika ambadimbadika eo député Alain Ratsimbazafy mamandra-parana fandraisam-pitenenana namana faniry resaka momba ny lalana moa ianao to ary tena marina tokoa zany fa raha URN de io de anisan'ny tena miasa be io lalana io amin'ny resaka fifandraisana amin'ny atao hoe andrenivohitra sy ny any amin'ny faritra atsinanana iny ary raha tsika mahafantatra fa iporony Tomasina io ny tena port lehibe zay tena hoe mamatsy Anatananarivo sy ny Madagasikara ray manontolo mihitsy kanefa ny lalana tena simba tena tsisy hojerena mihitsy zany io lalana io ka tsara hojerena manokana na eny ao eo amboarina miala eo Tamatavy jusqu'à Brickaville kanefany hatraty Antananarivo zany de hita zay fandrosombana zay ary na ny RN4 koa raha ao anatin'izay zavatra zay efa manomboka misimba ihany koa maromaro zany lalana tokony ho arenina eto amin'ity firenetsika ity manaraka zany ny le resaka ciment zay nitenenina namana faniry teo ihany koa
raha naheno tamy vaovao koa tamin'ny nomaly de nisonitra ihany koa ny vidin'ny soma namana rina ra-piamananjara moa zany efa tonga atao kaiketo koa miarabanao ihako tonga somatsara hito amin'ity fandarana miara-manonjy ity misonitra ihany koa zany ny vidin'ny soma de tsy fantatra hoe iny ihany koa ny antony mampisonitra an'io ary raha vaovao eno ara de hoe ny kojakoja fanamboarana trano rehetrarehetra de niakatra daholo zany ny vidiny tsetratsetsa tsy aritra fotsiny moa zay andriamatoa rina ra-piamananjara fa tapotra ny fandraisam-pitenena koa dia mirabanao ihany koa tonga eto amin'ity fandarana miara-manonjy ity dia omenanao indray ny fitenenana ia dia miaraba ny solombavambahoaka ny vovita avaradrano tamin'ny alalan'ny tiko Madagasikara randremolaina jery ary miaraba ihany koa ny mpanaraka ny Miara Manonja iray manontolo na ny eto an-toerana na ny andafy ndrika na ny ao avaradrano indrindra maro ny zavatra hoe tsara horesahana momba nyity hoe raha-pirenena ity efa nisy teo ny firesahana momba ny lalana ny firesahana momba n'izany atao hoe séparation de pouvoir ny firesahana vidim-piainana ny firesahana momba ny hoe eo anivon'ny antenimieram-pirenena sy ny eo anivon'ny fahefana mpanantanteraka zay misy fiatraikan'ny avy hatrany eny anivon'ny vahoaka raha toa ka misy hoe zavatra tsy milamina eo anivon'ireny androm-panjakana ireny misy fiatraikany eny amin'ny vahoaka avy hatrany raha toa ka ny any amina hoe tetikasa izay nazavaina teo hoe tokony andeha ary kanefa lasa mandeha makary ilay izy dia lasa miteraka atao hoe tsy fahazahony ny vahoaka ny tokony ho azony eo amin'ny maha-olombelona azy izany rehetrarehetra zany ary zay mahatonga an'le hoe tsy tantaratra any anatin'ny volan'ny olona ilay resaka eny ambony latabatra sy ny fampanantenana isan-karazany mandeha ny hoe niary efa teniteneniko de tsy maintsy tanterahako jeren'le olona nefa ny volaniny ao anatiny ao mety tsisy ihany raha mangotraka sisany ny sasany ny menaka efa nitenenina teto fa taiza mbola nisy menaka hoe 7 ny ray litatra hatrany amin'ny 7 ny ray litatra hatrany amin'ny hoe 2,000 ny ray litatra taiza mbola nisy an'izany ary nefa ny eo amin'le fiainam-bahoaka andavanandro zany dia tsy maintsy mampiasa menaka ny tany io ny renim-pianakaviana fa ny renim-pianakaviana ny tena mampiasa ny menaka zany eo atokantrano ao rehefa lany ny solika efa namorona ny artista hira mihitsy eo rehefa tsisy solika atsony dia efa zay no izy ka satria nantaona zany rehetrarehetra fa eto moa ny député Alain Ratsimbazafy voafidy tao amin'ny distriktan'ny Atsimondrano tamin'ny alalan'ny tiko Madagasikara ihany koa sady solombavambahoaka ny Madagasikara ka miarabanao aloha miarabanao namana rina ary miaraba ihany koa ny vahoaka malagasy izay manjotsy tapaka an'ity fandarana Miara Manonjy ity ary asiana kompatanana manokana ho an'ny tsika ato anatin'ny distrikta Antananarivo Atsimondrano satria maromaro nareo no ny antso ao ihany koa no nandefa afatra amin'ny alalan'ny SMS an'izay fiarabana manokana kompakompatana an'izay dia afaliana ho antsika hatrany no mandray anjara ato anatin'ity fandaharana miavaka ity satria dia mitondra ny sain'ny malagasy anaraka ny raha-pirenena ary mitondra ihany koa amin'ny hoe fanarahana an'izany raha-raha-mpanjakana zany hoe manahoana sy manahoana ny fomba hitantanana ny tompona ndraiky mpanjakana nyty firenena ity makaiza marina ny firenena malagasy dia anisany manampy atsika vahoaka amin'izay fampahafantarana ny zava-misy zay ny fandarana Miara Manonja ka isaorana manokana aloha ireo namana zay efa nandray anjara teo aloha ary eto moa dia akafaliana ihany koa no iarahana amin'ny namana rina ato anatin'izany fandarana Miara Manonja izany ny Miara Manonja moa atsika mianakavy izy ity fa tsisy hoe zao fa ny tompontsoany rehetra no katsahana ao anatin'izay raha misy ny zavatra tsy mandeha dia isika malagasy ihany no kofineto raha misy ny mandeha dia isika rehetra ihany no mahazo ny atao hoe tompontsoa anatin'izany rehetrarehetra zany efa nyresahan'ny namana teo aloha teo ny resaka hoe lalana RN2 ty moa averimberina foana izy io satria hoe afaka Madagasikara mifandray amin'ny serana-tsambo lehibe Tomasina Antananarivo renivohitra dia miparitaka manerana ny nosy zany izay le hoe asan'ny fampiasana ny lalam-pirenena faharoa izay ka amin'ny mampanao gazety moa lasa ihany ny eritreritra amin'izy io hoe zany ny lanja lehibe ananan'le RN2
kanefa io izy io amboarina de simba de eo de andrasana firy-taona indray de milavaka hatrany de iny nefa raha vao misy an'izay fahatarana zay de miteraka fahavoazana eo amin'ny toe-karena mihitsy satria reny le livraison reny entana hoentin'ireny conteneur isan-karazany reny dia misy fepitoana enjehana izy reny satria vokatry ny faratsindalana de tsy tratra le fepitoana rehefa tsy tratra le fepitoana de fantatry ny mpahay toe-karena tsara fa rehefa tara ianao satria fifaninanana ny eo amin'ny resaka fandraharana fifaninanana raha tara ray andro ny entanao de misy fetrakan'izay any amin'ny orinasa raha tara roa andro de fa tombo avy roa eny mitarantero andro de mitombo avy telo eny zany ny fahavoazana ary miteraka fahatoatika eo amin'ny resaka fandrarana zay zany lanja lehibe ho an'ny RN2 ary tsy ny RN2 ihany fa ny lalana rehetra mihitsy eto Madagasikara de zay na tonga ny président Ravalomanana ny teny hoe andao anamboatra lalana fa io de ny sasany ny teny hoe ny lalana tsy azo hoanina ny lalana ara-baky teny fa mampinakanina ny lalana tompoko fa raha tsisy lalana de tsisy azo atao mihitsy eto ka nisy an'ilay tetikasa tatom ngamy mba angatahanao aminao kely somary azavainao kely aloha fa misy tsy matadidi ny mpanaraka Miara Manonja inona moa le tatom dia tamin'ny fotoan'androny efa niresahana izy io ianao tamin'izany tsy mbola député fa ianao tamin'izany mbola be ny tanàna ianao de lasa député de asa lasa inona indray rehefa nirira aloha fa hitantsika eo fa tsezatseza tsy aritsy iny fa RN2 tatom mety misy fandraisany ve zay zavatra zay amin'ny akapobeny Andriamatoa sy Lombavambahoaka. Ya misaotra anao indrindra namanarina nampatsiahany ty tetikasa tatom ty fa mialohan'izay de anapiko ny efa voalazanao teo sy ireo namana teo aloha mahakasika ny fatiantoka ray lavaka azo amin'ity hoe fahasimban-dalana ity amin'ny route nationale numéro 2 iny dia ny fahasimbana ihany koa amin'ireo fiarakodia izay ampiasaina tsy ny camion ihany fa na ny olon-tsotra zay mitondra nyreny tomobile ataontsika hoe plaisir reny zany zay mba te hitsidika an'izany faritra Tamatavy zany mety ao ny maka-rivotra amin'izao fotoan'izao sy ny sisa raha mijery an'ireny fahasimban-dalana reny de hitanao fa sehatra maro no potika sy matiantoka anisan'izany ohatra reny hôtely any atoerana reny zao de mety tsy de hisy mpiala sasatra firitsony ihany zany na paka-rivotra firitsony ihany zany satria ratsy de ratsy loatra ny lalana zany hoe hiakina ny aindehiben'ny firenena ny vahoaka malagasy ny akamaroan'ny vahoaka malagasy mihitsy ny fiainana an'izay atao hoe hirifiry amin'ny faharatsin-dalana zay raha mahakasika ny tetikasa tatom moa de marina tokoa ny voalazana teo fa fony ambola ben'ny tanàna ny commune Ambohidranoka de anisan'ny nanatrika nireo fivoriana isatsokajiny zay iarahana amin'ny Zika moa zany na ny tetikasa Zika zay iarahana amin'izareo Japonais nanaovana ny atsotsika hoe fanadiadiana manodidina nireo toerana zay mety ho voakasika ny tetikasa natonga an'le anarana tatoma moa de zay hoe Antananarivo Tomasina arak'izany de hoe lalana mikodana na autoroute ozy tsika miainga eto Antananarivo zany ary tonga hatrany amin'iny faritany ny Tomasina iny zany hoe le trajet zany tsisy fandraisany amin'ny RN2 mihitsy fa hafa mihitsy io raha ny trajet marina mihitsy any de tonga any Tomasina marina mihitsy zay filazanao zay satria mba ielana amin'ilay fiodikodonana be loatra ary andanina fotoana zany andanina solika zany andanina lafiny hoe arakojakoja mpiarakodia isan-karazany zany de ity tetikasa tatom ty zany de nijery ny fomba hoe ahoana ny anafanganana de mba ahitantsika zany farafaratsiny tomobile any amin'ny laharana roa midina ary laharana roa ihany koa miakatra zay ny endriny akapobeny aiza ho aiza io tetikasa io amin'izao fotoan'izao ny tetikasa moa de eo ambanin'ny fiahiny ministerany fanajariana ny tany sy ny asa vaventy zany ka rehefa natao ny fitoanan-doha rehetra ny arahana tamin'ireo commune maro zay voakasika zany tetikasa zany dia tonga amin'ilay antsoina hoe fanatanterahana ny appel d'offre tsika ao anatin'izay appel d'offre zay moa mbola tsy namoaka ofisialy ny ao anivon'ny ministera hoe efa nisy tokoa ve ny nahazo ny tsenam-bary-panjakana io amin'izao fotoan'izao fa eo am-piandrasana an'izay tsika ny rariana de ny hoe
mba orinasa afaka ny tena avita atsaka ny sandavany aro tsara ny fantaterahana n'zany asa goavana zany satria anisany mety amaro eo olana raha teo karena mihitsy eto Madagasikara ny fahavitany zany asa izany. Mbola misy namana moa rehefa aveo indray mety iresaka mahakasika an'izay hoe tsy enambary-panjakana zay fa ny amanokana eto de apita amintsika zany hoe anisan'ny andrasan'ny zareo amin'ny tetikasa zika io zany na ny tatom io zany no hoe isa-karazany zany ka vita ary efa tena mifarana tanteraka tokoa zany izay fanadiadiany zay ankehitriny ary eo amin'ny tolobalotrosika amin'izao fotoan'izao andrasantsika ny ministera hitondra fanazavana mahakasika an'izay ka tsara zany satria mitondra fampandroana fa zao mantsy ny tena malasa saina amin'izy ity eo zany ny tatom efa andeha izy io fa etsy ankilana ilay RN2 de hoy ny olona hoe de ahoana zany le RN2 ve zany hiakeo fa sao de zay mahatondra sao izay no mahatonga nyity fiazoazonyity le tatom mbola araka ny teneninao tao hoe mbola misy lalana hodiavina maromaro ihany zay vao vita ny arabe mikodana Tananarivo mipakatra ny atao masina fa mandra-pavitan'izay aloha de ny RN2 aloha misy eo de sao de zay zany mahatonga le fiazoana hoe mienoeno de sa ahoana fahitanao amin'ny solombavambaokana sy nanaraka an'ity raha ty tena diso fijery aloha ny fanjakana raha ohatra ka izay no anatin'ny sainy ro tompona andraikitra ny hoe iandreny le tetikasa tatom dia sanatry ny vava ho avely eo ny route RN2 tena miahaka mihitsy izy tena miahaka mihitsy izy amin'izao fotoan'izao zay mandeha any tonga de efa sahirana tsisy zay tsy mitaraina ny olona zay avany tena azahoana tatotra tokoa fa tena misy ny lalana zay ohatrany dobo mihitsy amin'iny lalana makany Tomasininy diso eritreritra ho ihany fanjakana raha ohatra ka amela ny io lalana io tsy ho asipampanamboarana satria ny antony raha mieritreritra an'izany izy satria ny antony de zao ny hoe ny tetikasa tatom ne tsy vita ao anatin'ny fotoana fohy amataonany ataoko eo anatin'ny 3 hatramin'ny 5 taona tsika farafahakeliny ny fantaterahana n'zany asa zany ka raha ohatra ho avela atsika tahaka izao ny lalana zay efa misy amin'izao fotoana zao de zay hoe tena mba tsy rariny kosa fa manana zoa le vahoaka malagasy amin'ny fisitrahana an'ireo fotodrafitrasa reo satria misy anjara biriky ny vahoaka malagasy amin'ny fandoavana etry reny etra isa-tsokaziny zay alaitsika amin'ny alalan'ny solika amin'ny alalan'ny abatseranana ny atamatavy sy ny sisa ireny rehetrareny dia tokony ahafahan'ny fanjakana miroso amin'ny fanamboarana an'le lalana fa tsy tokony hotazany potsiny ohatran'izao le izy ary eto de tanina mihitsy ny fanjakana mba tsy ravoravo tanana satria ny tombotsoa ho an'ny firenena mihitsy no jerevantsika amin'ny maha hoe loharanony toekarena an'izany faritra Tomasina izany mazava tsara mihitsy ny momba an'izay ary ilay izy moa rehefa tena jerena zany de mahafantatra ny olona fa sao misy ny sasany mieritreritra hoe na hoe saosika isika zany hoe tafiditra ao daholo hoe sao de hoe paiso ary ty vahoaka malagasy tika hoe fomba fiteny zany fa ka hoe tsy mahafantatra ny hoe ny fandehan'ny raharahan'ny firenena sy ny ao ambadiky ny zavatra rehetrarehetra zay aseho azy ety aloha ny olo antsoina hoe fasady hita avy ety aloha fa ny ao ambadika ao zany tsy eritrerentsika hoe tsy fantatra le vahoaka malagasy fa mahafantatra izy ary io tsy fitenenana io zany dia io ny tena mampieritreritra raha hoe tena mpanao politika marina ianao raha hoe tena mpitondra firenena marina ianao na hoe aty ampanohatra ianao de tokony eritreritra avitrano hoe ity fahanginany vahoaka malagasy ity dia mampametra-panontaniana lehibe ary efa hita zay tamin'ireo fifidianana faraparany izay natao misy le antsoina hoe majorité silencieux rehefa jerenao zany ny isanjato tamin'ny tonga mifidy sy ny tsy tonga mifidy de ny tsy tonga mifidy no betsaka ny arahantsika nahita zany fa maninona le olona ny tsy tonga mifidy tsy tonga mifidy izy no ny antony maromaro de eo aloha zany ny atao hoe tsy faharesen-dahatra am'le tontolo ny fifidiana ohatra ny lasalasany amin'ny fifidiana tsika fa misy ifandraisany amin'ity misy ifandraisany amin'io de ohatrany hoe mbola mitazana izy aloha fa miandry izy inona le tena andrasany ny tena andrasany aloha dia me tsara ny fari-piainany
mety tsara ny zavatra hoe iainana andavanandro ary io tsy maintsy miainga amin'izay foana jerevan'le olona nefa le izy ohatran'ny tsy hita zay fandeha fa ohatran'ny memletika any de hoe nefa rano de hoe any mpanao politika zany any mpanao politika zany fa andao aloha tsika hitady vola andao aloha tsika hitady ny fianaran'ny ankizy ho avy ny BPC amin'ny latsinainy de any daholy hoe ikara ho avy mibaka amin'ny volana aogositra de any daholy aloha fa anjara mpanao politika zany fa tsika moa atahoana fa de efa etsika fa efa zao ny lahatra lasa izay zany no mahazovahana eo amin'le olona ka rehefa n'le sarambabe-mbahoaka no miteny an'izay mampiay azy raha tena mpitondra marina ny mpitondra de tokony tena hoe ijery akaiky an'izay zavatra zay ka nresaktsika teo hoe resaka hoe lalana RN2 sy ny sisa tsy ny RN2 ihany fa misy ihany koa ny lalana hafa izay tena hoe avokafoky ny firenena kanefa de manahirana amin'izao fotoana izao zany de raha vao miresaka lalana de resaka hoe insécurité any ambanivohitra ny etỳ an-tanàn-dehibe efa nazavainy ny solombava-moaka Rambosalama Emilien Lavabe teto fa mbola misy ny tenin'ny solombava-moaka Alain zany raha tsy mba zafy ho amafisina amin'izay tsy hoe pasoka nefa malama akory fa izy io de iainana isan'andro marina mihitsy ny zavatra voalazanao namana rina satria de andrasan'ny vahoaka ny tsotra afaka mitondra ny firenena ho any amin'ny fampandroana ve ny mpitondra afaka mampilamina ny lafiny ara-tsosialy ny ve ao ny sehatra ny fahasalamana ao ny sehatra ny fandripalemana ny fanabiazana reo zany anisan'ny fototra lehibe zay atao hoe mandrisaina ny vahoaka malagasy raha ireo ny totosan'ny mpitondra fanjakana hitantsika kosa nefany amin'izao fotoan'izao zay lafi indrindra misehatra ny tsy fandrimpaleman'izay indrindra ny any amin'ny tontolo ambanivohitra moa no tiako asiana resaka eto amin'ity andro an'io ity satria maro ireo antso voaray avy any anivon'ireo commune atao anatiny zany distrikna Antananarivo Atsimondrano zany amin'ny firongatry teny alabotry eny toerana zany ame ohatra mihitsy am'izay azon'ny olona tsara mihitsy hoe tena tariany izy an'izao de any amina faritra anankiray fokotra anankiray antsona hoe Ambomasimbola commune Solandy eo zao anisan'ny velotaraina avokoa ny mponina any zany amin'izao fotoan'izao ary mamperitreritra mihitsy hoe ohatran'ny tsisy mpitandro filaminana ve sy tompona andraikitra fa miaina ao anatin'ny sehatra ny fambolena ny akamaroan'ny olona any amin'ny faritra io ao zany ny vola-tanety ohatra toy ny mangahazo sy ny sisa ao ihany koa ny volo legioma fa ny zavatra manjo an'le olona any zany amin'izao fotoan'izao dia rehefa matoy ny vokatra toy ny mangahazo ohatra rehefa somary efa lehibebe zany ny rehefa azo adina marimarina kokoa zany mangahazo ndray alina fotsiny no angalaran'ny mpangalatra ny soritra mangazo zay ny matymatesana atao anatin'ny volana na taona anankiray miravoravo tanana mponina manoloana an'izany satria maro ny ezaka ataon'ny vahoaka zany any toera amin'ny sehatra ny hoe sehatra famokarana efa tsy misy ny fanampiana avaty anivon'ny fitondram-panjakana manoloana an'ireo atao hoe masomboly sy ny zezika fitaovam-pamokarana zay hita tany amin'ny fitondran'ny filomarika Ravalomanana zany no hoe fitodiana manokana amin'ny tatsaha ny fanampiana azy amin'ny sehatra reny ambioka sy ny sisy reny dia tsy misy mihitsy amin'izao fitondrana zao mba nitodika ho an'izay sehatra ny fambolena izay ary eo mihitsy mampimenmenina an'le olona ny any kely vitanay azy de mbola ny mpangalatra no misidraka azy zany nefa dia anisan'ny andraikitry ny mpanantanteraka ny indrindra ny fijerenany ny mba ilaminana ny sehatra ny tontolo ambanivohitra zany mba ahafahan'ireo tantsara eo mba afaka mba misitraka ny vokatra eny an-tsaha satria dia tsy mba manana banky anke ny akamaroany reny tantsara eny fa io sehatra ny fambolena sy ny fimpinina azy mba any bankiny ka raha ireny zany no ataontsika hoe lasibatry ny asandalo na ihany koa ny mpangalatra alabotry misy amin'izao fotoan'izao dia tokony ho lasa saina ihany ny tompony andraikitra isatsokazany manoloana an'izay satria ao anatin'ny taintaindava ary ao anatin'ny antsony hoe aia foana ny mponina na te amokatra ary izy na te hitrotra ary izy manoloana ny fahasairanana misy amin'izao fotoan'izao ny any kely ananany ray no lasan'ny hafa
ao anatin'ny ray mpimaso azany ny tena olana eny anivon'ny tontolo ambanivohitra amin'izao fotoana zao na ny fiompiana kely zay mba hananany dia robainy ny sasany ao anatin'ny fotoana fohy ary lasa miravoravo tanana ny vahoaka zany dia tsy fisiny ny atsona hoe pakady matotra eo anivon'ireo mpitandro ny filaminana angamba no asiana tsindry resaka amin'ity fotoandia ary angaviny zay raha manao antsoavy eto ny tena anay amin'izao fotoana zao tsy sanatry fakalana n'ireo mpitandro ny filaminana tsy any akory ny zavatra tiana tongavana fa ny hoe mba hiara-metraka ny pakady amin'ny vondron'olona ny fotony amin'izay sehatra ny tsy fandrimpahalemana zay hita fa mianaka de mianaka amin'izao fotoana zao taona iainantsika zao ka anaovana antsoavo amin'ireo tompona ndraiky zay mba hijery manokana ny ty sehatry ny tsy fandrimpahalemana any amin'ny tontolo ambanivohitra ity ka raha izay mantsy zany ny fandehany député Alain Ratsimbazafy tena maizana mihitsy ny tany aman-danitra satria lalana tsy vita manimba silainy bloky mampiditra fatiatoka ho an'ny orinasa isan-karazany ny alabotry mandeha ny ambanivohitra tsy fandrimpahalemana efa tsy fandrimpahalemana manara-penitra ny menaka lasa ray alina ny fahasalamana tsy araka ny tokony ho izy ny vary arotsaka lasa sosobe rano an'ny eny mianaka fito mianaka ao an-trano dia ahoana moa zany kazagaga sika raha ohatra ka manamafy ny fitenenany ny eo anivon'ny fanoherana io mantsy tsara mafisina tsara hoe misy mieritreritra raha vao hoe fanoherana na hoe mpanohatra de team CRMDM sy vondrom-panoramany ao an-tsainy fa le izy zany raha tena jerenana de hoe misy olona any tsy team misy olona any CRMDM misy olona any tsy vondrom-panorama izy fa olon-tsotra fotsiny izy fa mahatsapa hoe tena mangidy hoe tena hoe fahadiranova ao anaty fahantrana dia manana zavatra ho tenenina izy atrely hoe fikonan-dohan'ny mpanohatra zany ka ahoana ny fahitany député Alain Ratsimbazafy amin'izay le hoe fanoherana ampisainana fanoherana ampisainana fa tsy hoe botolo fa zay keo mantsy itsika malagasy mantsy toetra tsika misy ty ohatra ny etaetano fofo ity de taitra zavatra iainana amin'izao zany de hoe fanoherana ampisainana ty zavatra ty ka tsy RMD misy tsy team misy tsy vondrom-panorama izy fa hoe mba manana etaeta izy hoe manohatra afaka miditra amin'io hoe izy amin'le fikonan-doha ya misaotra anao namanarina zay tokoa no amafisiny eto amin'izao fotoana zao irahantsika malala ny toetra raha iainana eto amin'ny firenena amin'izao fotoana zao zay hitantsika fa tafalatsaka katerina tokoa ny firenentsika ilaina ny manova ny fomba fijery sy ny fomba fisainana eo anivon'ny samy malagasy aloha mahatsapa an'izay hirifiry ny fiainan'izay ilaina ny maneho hevitra ary io araky ny tentsika malagasy hoe ny hevitra tera-bary ary ao anatin'ny ady-hevitra no ahafahantsika mahita vahaolana ho an'ny firenena misy tokoa ny fanomanana amin'izao fotoana zao zay atao ho an'ny fanoherana eto Madagasikara fa fikonan-doha lehibe zay anasana ny rehetra zay moa no amafisiko zany anasana ny rehetra na io fikambanana na io vondrona samihafa zay mahita n'izao tsy fetezany hoe olon-tsotra fotsiny zao anaty vondrony tsy sandika izy resahanao zay zay mahita fa tsy nantany mantsy zay araka ny tokony ho izy ty fitantanana ny raha-pirenena eto Madagasikara ty dia manasa anao zay hiatrika an'izany atrikasa lehibe zany zay ho atao amin'io herinandro avy moa araka ny fandaminana fa mbola isy ihany ny fanambarana ny fomba ofisialy mahakasika an'izay ora sy ny toerana sy ny andro zay ahafahana manao an'izay fionan'izay fa tsy akanavaka ho atsika vaoaka malagasy atsika ty tanyrazany ty atsika ty fireneny ty ka izay fitiava-tanyrazana any amintsika zay no andrasany mba hitondrantsika hevitra vaovao ahafahana mampitodika an'ity firenentsika ty ho any an'izany fampandrosoana zany ary mihitsy manantena fa ny feky-hevitra zay ivoaka eo de tokony ampisaina mpitondra fanjakana amin'izao fotoana zao ka hanova ny fomba fijery ary hanova ihany koa ny fomba fiasa indrindrindrindra satria mahato ny firenentsika mampalahelo hoe ary mahamenatra zany hoe firenena malagasy dia aty amin'ny laharana faharoan'ny farany ary le farany ara-moa tsisy ny teny hoe izy io firenena farany io fa de hoe firenena alohan'ny farantsika Soudan du Sud tena mahamenatra zany ka entanitsika vaoaka malagasy
tsy akanavaka ho ia teo a mba hanatona ny amin'ny QGBLR zany a am'izay fisoratana anaran'izay mba ahafahana manomana na toerana sy ny logistika isan-karazany a ahafahana mandray atsika ampahamendrehana ao anatin'izay adhevitra ho amin'ny tombotsoan'ny firenen'izay ka angamba ataoko fa tsisy tsony ny mety hoe isalasala na ametra-panontaniana fa misy tompona andraikitra eny belera zany a mandray atsika amin'ny zay lafiny hoe fisoratana anarana andray anjara ao anatin'io adhevitra lehibe zay ikatsahana ny mahasoa sy ny atao hoe ny hitondrana vahaolana am'izao zava-mitranga eto amin'ny satria hoe tsy mitsikera fotsiny fa hoe mitondra vahaolana zay indrindra ny amafisiny ary so de zay le natonga le hoe tenenina ihany fa izany hoe efa nisy vahaolana maro ihany eny na roso fa mety hoe tsy ampy tsy hoe modina tsenjo tsisy capacité d'écoute zay tokony antefahana zany sa ahoana zany zao ny resaky ny olona eo indrindra ny hoe ny fitondram-panjakana angamba de efa minimikipy matoa ireo fanehoan-kevitra maro zay fa nataontsika teto amin'ity fandarana miara manonja ity mba ho tompontsoan'ny vahoaka malagasy raha nanana an'izay capacité d'écoute zay tokory zareo za miny fefa betsaka n'iova fa matoa ny firenena mbola ohatr' zao ary lasa fanenjehana mpanohatra indray nge zao no ataon'ny fitondram-panjakana ary varina ianao hoe fanjakana inona ary ty fa lasa izy eo anivon'ny fitondrana indray no manenjika ny fanoherana nefa tokony fanohatra am'izay ny zavatra misy hoe mitondra ireo tsikera ny fanoherana anjara ny fitondram-panjakana no mandray an'izany sosikevitra zay hita fa mety ahasosy ahatsara ny firenena zany ary mametraka foana zay hoe zay nge tsy hitarika ny olona sanatry ny vavaladiny lerana hoe andeha hanonga-panjakany fa ny anay de atao anatin'ny fanehoan-kevitra ao anatin'ny fampiraisana ny malagasy iompon-kevitra sy iompo-po am'izay sehatra hoe inona ny dadavana vahaolana ho an'ny firenena mba ahafahana miala am'izao geja manjoady zao satria firenena imbonany ty ary tanindrazana imbonany ty samy manana andraikitra am'izay lafy ny fampantrona ny firenena zay avokoa tsika rehetra koa dia aza misalasala ry tompoko manatona an'izany QGBLR zany tsika mba ahafahana manomana ireo toerana sy ny logistika rehetra zay mifandraiky am'izay andraisana atsika mpifaliana ary ahafahatsika maneho an'izay fitiava-tanindrazana sy fikatsahana an'izay tombontsoa imbonana izay isorana ny solom-bavambahoaka alaira Tsimbazafy vovita ao amin'ny distrika na Tsimondrano niaraka tamintsika teto nitondra an'izay famakafakana sy faneho-kevitra izay ihany koa ary dia everina fa azo no tsakotsakony zay dia anjarantsika no mandray an'izany rehetrarehetra ny député ia dia isorana ihany koa moa tsika nanjotsy tapaka ny fandarana ary reto koa ireo antso sy atao hoe SMS alefatsika pakafy an'ity fandarana ity ary izay ihany koa moa de ero anay izay mitondra n'izay fanehoan-kevitra eto anatin'ny fandarana miara manonja zay dia izay ihany koa nametrahako ny veloma ho atsika mpieno ny fandarana sy mpanaraka an'izao fandarana zao mbola ifandimbeto ireo namana ary fantatsika tsara fa ireo solom-bavambahoaka rehetra dia manana didisy andraikitra amin'ny fandraisana ihany koa anjara atao anatin'izany fandarana zany fa atreo alohany anio amanaraka andray veloma tompokla makasitraka tompoko vavy député alain no nametra veloma fa ny Miara Manonja mbola mandeha ihany ary defa hiditra eo indray afaka minitra vitsy fotsiny ny solom-bavambahoaka Mamra Benirina zay voafity tao Ambohidratrino tamin'ny alalan'ny Tiko Madagasikara solom-bavambahoaka ny Madagasikara ihany koa izy ary manana andraikitra eo anivon'ny Brao maharitra ny teny miera-pirenena izany solom-bavambahoaka Mamra Benirina izany melohan'ny tena hoe andraisan'ny famakafakana sy anaovana ny adhevitra eto momba ny loha hevitra zay efa nomanina ihany koa dia izy moa mbola namafy ihany koa amin'ny resaka hoe fikonan-doha nasionaly ny mpanohatra zany satria izay zany zao no tena anisan'ny zava-dehibe ihany koa amin'izao fotoana resantsika izao dia misy ny somary hoe tsetsatsiaritra olo-tenenina ihany mombana atao hoe zavatra niseho anga ny zavatra tiany tonenina fotsiny teny hoe ianao zany raha vao mandray fanapahan-kevitra
dia mialohan'ny andraisana fanapahan-kevitra dia mila tena tiniana lalina tsara satria araka ny tenena teo hoe firenena no entina mitondra tokantrano raha hoy ny député jery teo manahirana indrindra moa zany hoe firenena zany ka raha misy fanapahan-kevitra ho raisina zany na hoeritreretina ho raisina dia mila tena hoe afakafakaina tsara aloha ary indrindrandrindra ny hoe inona no fiatraikany ity fanapahan-kevitra ho raisina ity afaka roa taona afaka na eony eo ara sy ny aneoriana rehetrarehetra tia nambara amin'izay ohatra dia tia resaka teo anivony ny floty ny avion zany na ny fiaramanidina izay eo anivony ny Air Madagascar satria rehefa nijerena ohatra ny document isan-karazany tamin'le hoe ny safidy io zany na hoe hofainy io na vidiana dia deo amin'ny resaka Airbus A340 anankiroa satria ny malagasy tany ivelany na ny européana na zay mbo mahafatapatatra na tena mahafantatra momba ny atsona hoe trafika aérien ireny na fampiasana ny fiaramanidina dia samy miteny daholo hoe zany A340 zany iny dia efa navaliny tantara tany amin'ny taona 2012 sy 2010 tany ho any zany ny teo anivon'ny Airbus ny efa nametrametraka azy io hoe aleo tsy manamboatra an'io intsony ary tsy mivarotra an'io intsony fa tena mahafatiatoka zany le Airbus A340 io taty aoriana kely io anefa dia niditra tamin'io ny teto Madagasikara tamin'ny fotoana ny tetezamita satria atao hoe maika fotsiny hiala ao anatin'le annexa B le annexa B dia hoe tsy mahazo mipetraka any amin'ny seranam-piaramanidina ny fahatry ny européana ny Air Madagascar tamin'izany fotoana zany dia hoe tsy maintsy atao zany zay mba ialana amin'izay satria fatiatoka be raha hoe ahoana tsy afaka hipetraka any Europa ve dia lasa nironana kany amin'ny Airbus zany lay safidy kanefa ny tompona andraikitra atao nivon'io orinasa Airbus io izay zanaky ny vondrona tsona hoe EADS io zany ny tena hoe ray aman-dreny be ny Airbus dia nilaza zany lay andrimatao hoe Hans Peter Ring izay ny anaran'ilay talemsahana ny vola eo anivon'ny Airbus fa tena ho ajanona ny famokarana an'ity A340 ity satria ny antony dia hoe sady mandany carburant no lafo dia lafo ny entretien na ny fikojakojana zany dia amin'izao fotoan'izao zany efa tsy mampiasa intsony an'io Airbus A340 io raha ohatra raisina ohatra hoe ny compagnie Air France zao fa dia Airbus hafa ny tena ampiasaindry zareo ary mampiasa Boeing izy 777 787 hatrany amin'ny 20 anoano no ampiasainy zany compagnie Air France zany ka ny tena nahagaga dia hoe naninona no norona tany amin'ny Airbus A340 izay efa tsy tian'ny tompony ary efa tsy tia azy dia isika tao anatin'ny fahasiaranana no mbola nirona tany izay le mahatonga le fitenenana hoe raha ndray fanapahan-kevitra ianao mila tena lanjalanjaina tsara avy eo moa fantatsika ny tantara fa mbola ndriatan'ny compagnie Air France ny Air Madagascar dia tonga hatrany amina fitsarana le izy dia mbola ny Air Madagascar indray no nasaina nandoa vola be hatrany amin'ny 46 millions de dollars angamba izay dia avy eo moa tsy maintsy niezaka ihany koa ny teto Madagasikara dia hoe nampiakatra ny raharaha ary amin'ny fitsarana ambonimbony kokoa sy ny sisa dia talesitsio retintsika lavabe fa ny tiano tenena fotsiny dia hoe ilay fanapahan-kevitra tamin'ny hoe Airbus no hoe hofaina na hovidiana zany hofaina moa tamin'ireny fotoana ireny dia napidikizo an'ilay vao maika napidikizo raha ohatra ny eritreretiny hoe amoaka an'ilay compagnie Air Madagascar atao anatin'ny lavaka le izy hoe ialana amin'ny annexa B dia vao maika le izy napidikizo izany rehetrarehetra zany ary izay fisehoan-javatra izay no jeren'ny olona avy aty ivelany dia hoe raha ohatra zany foana no fanapahan-kevitra zany raisina satria hoe manahirana ny hoe maika fotsiny ianao zany hoe hiala amin'ity dia hoe hiditra amin'ity ka raha vao fanapahan-kevitra tsy voahevitra tsara zany dia tsy maintsy ny vahoaka malagasy hatrany no mizaka ny vokatr'izay rehetrarehetra izay amin'tinana ny izay resaka hoe fanapahan-kevitra izay angamba dia teo amin'ny resaka hoe naninona ny Airbus fa tsy fiaramanidina hafa dia tsotra fotsiny tiano tenenina hoe fahitan'ny olona azy misy atao hoe lecture politika ihany le izy satria ny faninana ny Airbus any Boeing raha eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny Airbus dia ny Airbus A340 dia ny Boeing 767 ny tena mifanitsana amin'io
ary ny boina 777 zany a dia mahazaka olona hatrany amin'ny 300 ka hatrany amin'ny 500 ary izy a bireacteur fa tsokadry reacteur zany hoe tsy dia mandany kérosène loatra dia hoy ny pahay momba ny sehatra nabakabaka io hoe fananinina no tsy boina 777 na occasion ary no natao raikatsaka ho any tombontsoa amin'ny firenena sa le chiffre 7 ny tsy tian'ny sasany satria le boina 777 mantsy azo atsonako hoe triple 7 de sao de zany sao de zany le izy a lasa mandeha amin'ny resaka ohatran'izany le resaka satria any amin'ny tena raha hoe fikatsana tompontsoam-pirenena zany anontany io daholo mipahay momba ny ropilanina eto ambonin'ny tany fa ny boina 777 zany amin'izao fotoana zao a no tena hoe fiable raha eo amin'le long courrier dia mamaly ihany koa ny etaeta inona moa le hoe etaeta dadadavo amin'ny mpanjifa dia eo ny hoe raha hividy fiara ianao zao a na hividy avion ianao dia tadiavin'ny olona zany dia hoe manara-penitra inona le manara-penitra tadiavin'ny olona amin'izay lafon'izay matanjaka sady mafy tsy mandany carburant indrindraindrindra tsy manahirana ny entretien ary tsy mandoto tontolo iainana io tsy mandoto tontolo iainana io sarotany any Eropa amin'io sy ny maneran-tany amin'ny ankapobeny zany ka misy eritreretantsika zany zay antsoina hoe karazana vaovao nefa efa zavatra fantatra ihany ao anatin'izay rehetrarehetra izay rehefa zavatra tsy voadinika tsara zany vao mainka mampitikizo an'ilay fiainana ankapobeny eto amin'ny firenentsika député Mamy Rabeny Rina efa eto anao isiny loha hevitra zay ho azavainao fa efa tsidiko sady aloha ny amin'ny hoe ahoana tsara ndremato député momba n'ity resaka hoe tontolon'ny hoe kolikoly sy ny manodidina azy ity satria makasika zavatra marobe izy io raha veriko kely ny tantara mbola tsy nisy ny bianco tamin'ny fotoan'androny fa zay le hoe CNLCC zay no tao hoe renibeny io ady mikolikoly io de teo Ambotsoroatra teo ny foibe ny tenanay nisan'ny mpanao gazety tena nanaraka an'izy io tamin'izany fotoana zany de aveo moa nisy ny bianco de manao ny asany izy bromalio tena sy ny sisa manao ny asany izy ary efa misy ny vokatra fa tsika rehetra moa no miara mahita an'izay rehetrarehetra zay fa ianao anefa amin'ny masolo mavomboaka anao manakambara momba n'izay resak'izay miaraba Rina Rabe Mananjara miaraba tsika rehetra koa manaraka ny fandaharana Miara Manonja androany miaraba ny mpiara-miasa rehetra ato amin'ny lafin'ny teknika miaraba manokana ny mponina any amin'ny district n'Ambohidratrimo indrindra any amin'ilay commune Sahalemaka izay notsidiana omaly ary mangataka andefasana kopatanana manokana moa zany fa commune lavitra zany aiza hoaiza moa zay Salem zay Sahalemaka eo amin'ny 20 kilometra mahery izy miala eo talata amin'ny volonondry fizy mbola district n'Ambohidratrimo zany hoe raha avy eo talata amin'ny volonondry zany izy dia somary mitifitra mandeha avaratra andrefana indray dia any ambadika any azo lazaina hoe io farany avaratra amin'ny district n'Ambohidratrimo raha ny fifandraisana amin'ny district hafa dia mifandray amin'ny district n'Antananarivo avaradrano izy mifandray amin'ny district n'Antananarivo amin'ny sisy tany ny resaka koa district Manjakandrina izy fa indrindra fanolotra amin'ny distrikany Anjozorobe izy any amin'ny faritra tanety be anaty volo any zany hoe io no tena mamaritra amin'ny farany avaratra amin'ny distrikany Ambohidratrimo ary tena lavitra raha ny lalana andehanana misy lalana manitsy any raha andeha tongotra na andeha moto fa tsy tonga ny fiara fa raha mitondra fiara dia tsy maintsy mihodina tia talata amin'ny volonondry zany hoe ny lalana mandroso faravakely ny eo raha amin'izao fotoana misy nefa le manitsy aty laniera sy ny sisa ireo no any amin'ny 5-20 kilometatra miala eo Ambohidratrimo tonga any amin'ilay renivohitry ny commune fa avy eo amin'ny renivohitry ny commune mbola miparitaka hatrany amin'ny 20 kilometatra ny fokotany sasany 20 kilometatra miala eo ary feno rano renirano isan-karazany zay tsy maintsy hitana ary tena tsy tonga ny fiarany akamarony fa na mandeha tongotra na mandeha bisikileta na mandeha moto hatramin'izay tonga ny moto ka dia miaraba manokana nyreny fa na ny réseau tambajotra ary manahirana any fa tambajotra raha ihany mandeha any amin'ny telefônina ohatra fa
mahafinaritra fa manaraka an'ity fandarantsika ity ny olona any de nahita moa zareo maly de hoe tsy ahitanao tsy hainao anao ndray zany rariva rehefa mieno rariva izy zany hoe maraina izy miasa na mieno ihany de mamerina mieno izy ny ariva de io sy ara-pitsontsika fanazava indray mitoy famakafakana sy ny resaka fa ny asa ny anivon'ny distrika moa tsy azo avela fitsidihana ny toerana sy ny sisa fotoana fanaovana ny tatitra eny anivon'ny distrika am'izao fa raha hiditra amin'ny votoatin'ny resantsika androany sika ho ianao teo hoe resaka kolikoly sy ny sisa ny tena marina niady amin'ny kolikoly tato anatin'ny 20 taona farany angambany de lasa fepetra anankiray napetraka ny fiarahamonina na ataoko hoe mipetraka ho azy amin'ny fahafahana manatanteraka ny asa ny anivon'ny fiarahamonina satria tena tafahoatra loatra hoatsika teto Madagasikara moa risoriso ny fomba nitsoko nitsotsika azy tany amin'ny talohan'izany vanim-potoana zany tafahoatra loatra ny zava-nisy teo amin'ny fiarahamonina amin'ny akapobenina teto Madagasikara na tany ivelany ary samy resy lahatra zao tontolo zao fa nisan'ny antony anankiray misakana ny fampandrosoana amin'ny akapobeny io ary antony anankiray manimba ny toe-karena ihany koa sy ny fandrosoan'ny firenena sy ny vahoaka tsirairay ao aminy ka raha tamin'ny fotoana nitondran'ny filora valomanana raha nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana tamin'izany hoe iady amin'ny kolikoly tena hoe iady napetraka zany ny fitaovam-piadiana anisan'izany ny rafitra isan-karazan'ireo sy ny lalàna izay mifehan'ireo rafitra ireo tany amin'ny taona 4 no mivoaka voalohany lalàna raha tsy diso mirefehan'ireo rafitra ireo teto Madagasikara de tsarotsika tsara fa nantenaina hitondra soa sy hitondra fanamaivana amin'ny asa ireo ary tena nitondra fa tany amin'ny lafiny anankiray koa lasa ahoana re zany lazako azy lasa sakana ho an'ny olona sasany amin'izay zavatra tiany atao maloto tany ambadika tany io ary anisan'ny nakahalana ny fitondrana ravalomanana tamin'izany fotoana zany ny fahamatorana teo amin'ny ady amin'ny kolikoly zay nataon'ny fitondram-panjakana tao amin'izany fotoana zany na tiana nefa na tsy tiana rehefa hoe ampandroso ny firenena tsy azo anisan'ny zavatra tsy azo ialana izany zavatra izany ary fatatsika feran'izao tontolo zao de mipetraka zany rafitra izany ady amin'ny kolikoly fitantanana fanjakana araka ny tokony ho izy ny resaka mangarahara tsy afaka misaraka ireo amin'ny fitantanana ny firenena sy ny fiarahamonina eran'izao tontolo zao ary mitsangana ny fiarahamonim-pirenena isan-karazany fikambanana isan-karazany izay manampy ny rafim-panjakana sy ny androm-panjakana eran'izao tontolo zao miady amin'io manampy hoy satria ilay fomba fiasan'ireny rafitra ivelany rafim-panjakana ireny dia natao fitaratra natao fanaovana tombana sy ny sisa raha hainy ny rafitra ny fitondram-panjakana tsara no mampiasa azy araka ny tokony ho izy ary zay indrindra no anisan'ny zavatra mitranga eto Madagasikara amin'izao fotoana zao satria anisan'ny firenena iasan'ireny rafitra ireny sika manana inona filazako azy lenta iraisam-pirenena ny akamaroan'izy ireny miasa eto amintsika fa misy ihany koa raha natsangana teto anatiny zany hoe niveau local ary ireny no mitambatra de amin'ny fiainana andavanandro ireny any anaty fiarahamonina any mitady manao fanadiadiana mijery hoe aiza ny tokony mbola tsaraina aiza ny tokony anaovana ezaka ady amin'ny kolikoly sy ny resaka fangararana sy ny sisa ity de hoy teo hoe raha hainy rafim-panjakana ny mampiasa an'ireny fitaovana entina hanatsara ny asa de tena ho tsara tokoa fa saingy eto Madagasikara fatatsika ny zava-misy zany foana no hitatsika sy iainantsika matetika ohatra ny lasa vao maika sakana ho an'ny mpitondra fanjakana eo amin'ny fanatanteran'izay tiany atao mba tsy tenena koa fanatanteran'ny asany fanatanteran'izay tiany atao fisindreny rafitra isan-karazany ireny fa soa ihany fa tsy miraviravin-tanany ireny ary fatatsika tatoato voamaly nisy vokatra fanadiadiana napetraka navoaka ny sasantsasany tamin'izy ireny izay milaza ny zava-misy etsiro ny amin'ny fomba fitantanana ny
raha-panjakana am'izao fotoana zao a miteraka aya ny amin'ny fisian'ny kolikoly avolenta am'izany fitantanana ny raha-panjakana zany amin'ny fitantanana nyreny tsenambary-panjakana isan-karazany reny transparency international nanao an'ilay zay le izy zay ka afahantsika mahita zay le tenaiko hoe ho lasa fitaovana tokony ho lasa fitaovana ahafahana manitsy ny di kanefa rehefa tsy nampiasaina ho fitaovana de afahantsika ahoana re zany milaza azy nitifitra ihany koa zay azo tifirina anotsinany dian'ireo zay manao ny tsy mety ao anatin'ilay fitantanana ny raram-panjakana inona tiako lazaina ao anatin'ilay izy ianareo ahita any anaty tambajora tserasera any ianareo zay tsy afaka mahita any anatin'ireny tambajora serasera reny a ho resahantsika vetivety eto ny zavatra voalaza tao anatiny fa voalaza ao anatiny a de ty resaka fanatanterahana fotodrafitrasa eto amin'ny tany sy ny fanjakana tatao anatin'ny roataona sy tapany ny tantanan'ny florajoelona ny firenena ity am'izao fotoana zao koa moa betsaka ny manao ny tombanezaka io hoe tenatena mandatsika de ahoana fijery azy sy ny sisa fa ao anatin'ilay fanadiadiana dia mazava tsara fa eo amin'ny fanatanterahana n'ireo fampanantenana zay nataony ny filoha-pirenena any amin'ny faritra tsirairay avy a dia ahitana azakazaka izay tsy araka ny tokony ho izy manara-penitra moa no ilazana andreo le fotodrafitrasa ireo kanefa ny fean'le izy rehefa zoitsika ilay fanadiadiana sy le famakafakana de samy mametram-panontaniana hoe inona moa zany le fenitra rahan'lay mpitondra fanjakana amin'ny fanatanterahana ny asa tonga de anitsiko ny resaka raha zany mandinika de hoy aho hoe ilay notion ilay fomba fijery ny atao hoe fenitra na norma io mihitsy ny samy manany azy ary angamba hoe samy manamy masony tafiditra daholo zany io araky ny ohatran'ny resaka demokrasia any inge io hoe samy manany notion hijeren'ny demokrasia ny mpitondra fanjakana am'izao fotoana zao sy ny hafa de hoy aho hoe ilay notion ana fenitra mihitsy no samy manany azy fa ohatrany hoe fititehiteny an'le manara-penitra fotsiny fa rehefa tena zoinao le izy a tsy manaraka an'le tena fenitra ny fanaovan-javatra eto ambonin'ny tany za tsy hiteny hoe eto Madagasikara fa milenta iresa-pirenena mihitsy ka raha manana ny fomba fijerina fenitra anankiray tsika ao anatina fenitra anake manao raha-panjakana zany miainga hatrany amboalohany ka hatrany amin'ny farany nresaka tsika teto fakomaly na teny aho hoe mitetikasa nge samy manany azy fa ny fiatraikany a any amin'ny vahoaka ny fijerena ny vokany a no ahafahana amin'ny tsara hoe tsara sa ratsy fa eto kosa tsika amin'ny lafiny teknika amin'ny zavatra hita maso de misy ampahany ahafahana mijery hoe nanara-penitra tokoa sa tsy nanara-penitra kanefa tsy zay ihany le manara-penitra fa misy hatrany amina fomba fiasa ny fitondram-panjakana ihany ingeny nametraka ny fenitra ny fanatanterahana ny asa raha ohatra tsika iresaka n'izany tsenambary-panjakana zany passation de marché public de fantatsika tsara fa misy didy isan-karazany lalàna sy didim-panjakana isan-karazany mametraka ny fanatanterahana an'izany raha anao tetikasa anankiray hatrany amin'ny fanadiadiana zany anisan'ny dingana voalohany takian'ilay fenitra amin'ny fanatanterahana ny asa fanadiadiana hoe tena ilain'le vondrom-piarahamonina marina ve io zavatra kasaina atao io tena filana anany fotony marina ve io tena mety ihany ve io sahazan'le zava-misy ihany ve io de miditra amin'ny lafin'ny teknika kokoa sahazan'le toetany ihany ve io sahazan'ny toetrandro any ve io sy ny sisa sy ny sisa de zay le atao hoe étude raha fehezina amin'ny teny tsotra le izy mila mandinika tsara mihitsy anatin'ilay atao hoe étude mbola misy ny zavatra be de be mbola misampana be de be zany étude zany tafiditra ny anatin'ilay dingany avant projet akory ary zany no atao hoe fenitra rehefa manao tetikasa de rehefa vita zany zavatra zany a afa-pony rehetrarehetra na fitondram-panjakana zay atao hoe tompon'ny tetikasa na ireo fiarahamonina sy fokon'olona zay atao hoe
mahasoa antenaina fa ahasoa amitetikasa mila mifanaraka ireo ary zany nampidona tamin'ny rindrina nytetikasa maromaro zay nikasaina natao teto Madagasikara satria tsy mifanarahana fa zay tiany avy any ambony atao no atao amin'ny toerana anankiray tadiditsika tsara ny tantaran'ny tetikasa tanamasoandro izay say nikasaina anterisetra saika atao teny Ambotro Manjaka tsy fahampiny ny fifampiresahana sy ny etude ny fandinihana mialoha hoe mety sy araka ny tokony ho izy ve ireny zavatra ireny tafiditra ao anatin'ny fenitra tokony ho jereny zany zavatra rehetrarehetra zany rehefa vita zay dingan'izay mandeha am'izay le atao hoe fenitry ny passation de marché na any amin'ny tsenam-barim-panjakana sy ny sisa ny fenitra raha teknika eo amin'ny fanorenana ao mila jerena daholo hoe iza no anao ny asa takininona ny fahafahany manao sy ny sisa fa tsy hoe ty olona ty tiako ahazo asana na hoe ty olona ty namako de manana entreprise na asaina manangana entreprise eny na mbafahana manao an'lisy tsy any le izy fa misy fenitra ao fanatanterahana azy rehefa vita zay zahatra rehetrarehetra zay misy fenitra hatramin'ny fandraisana ny asa misy fenitra amin'ny fikojakojana ny asa misy fenitra amin'ny fanaramaso no toy ny tetikasa rehefa avy eo fa ny tetikasa rehetrarehetra raha ny tokony ho izy de tena lavitrezaka avokoa inona nefa ny zava-misy amin'ny akapoben'ny fanatanterahana andreo tetikasa lazaina fa manara-penitra hoy teo hoe niezaka zahana be le izy tamin'ny voalohany ao anatin'ilay fanadiadiana de milaza hoe tao anatin'ny 7 andro de vita lay EPP manara-penitra voalohany indrindra teto Madagasikara de io de efa mipetraka fanontaniana tetikasa fotsiny aza 7 andro zany tsy ahafahana mamita le étude akory 7 andro zany tsy ahafahana mikarakara ny famoaham-bola akory sy ny sisa ataontsika hoe vononao vola fa mbola misy fenitra hafa tsy maintsy arahana amin'ny famoahana ny volam-panjakana ahoana mihitsy no inotsika fa tena manara-penitra tokoa ary io asa io raha fatatsika koa ny ingénieur zay manampaizana manokana amin'ny fanorenana afaka manamafy an'izany hoe toerana anankiray ahafahana manorina trano be anankiray fotodrafitrasa be anankiray anatin'ny 7 andro tonga de ho azo ampiasaina zany angeno anisan'ny fanontaniana mipetraka teny Ambotro Manjaka ahoana moa no ahafahana mahavita an'io rehefa hototofana io rehefa sy ny sisa tsy nisy ny étude zany de ahoana moa no ahafahana mino fa tena nanara-penitra marina ilay sekoly zay natsangana tao anatin'ny 7 andro kanefa rehefa jerentsika de zao ny étude na sol ny étude ny climat ny fanadiadiana teny ifotony fifampiresahana amin'ny vondron'olona ny vondrom-bahoaka teny ifotony reny fotsiny agny de efa ataontsika hoe mila andro vitsivitsy na herinandro vitsivitsy fa raha kely mba ho vita araka ny tokony ho izy marina fa maika isika fa ny azakazaka raha atosika koa mahafaty ny fanatanterahana nireny dingan'ny tsenam-barim-panjakana reny any anivon'ny sampandraram-panjakana isan-karazany fara fahakelany ray volana ny servisy any amin'ny PRMP manatanteraka nireny arakaraka ny asa fara fahakely no zay de efa tapitra le 7 andro ny appel d'offre mbola misy fehim-potoana apetraka ao fanatanterahana ny appel d'offre ny rédaction an'iny mila fotoana andro vitsivitsy fa misy fehim-potoana apetraka ny lalàna ao tsy maintsy zao andro vo afaka mivoaka ny fahafantarana hoe iza ny manao ny asa sy ny sisa any amin'ny fanokafana andreny torbidy sy sisa reny fampahafantarana andreo reo orinasa zay nahazo ny asa ho tanterahana mbola mila farafakely ny herinandro na 10 andro mbola apetraka ny lalàna amin'ny fotoana hoe raha misy ny fitarainana ataon'ireo manana fitarainana tao anatin'izay dingana lavabe zay mbola tsy maintsy ajainy zay zavatra zay ahoana ny notsika hoe 7 andro miaingy amin'ny fotoana anaovana ny kabary anononana le tetikasa de tokanana le tetikasa de azo ampiasaina tsy gagitsika raha heritaona de nitetele trano manara-penitra oza zareo tsy gagitsika raha heritaona de efa mitritra indrindrina satria zay le fenitra samy manany azy tany fasika sy tany mando lava nefa niezaka zahana ohatr'ireny iny reny tsy nisy étude tsy gagitsika raha zay no mitranga amin'ireny toerana reny ary eo avao tonga saina mahatsiaro ny tany amin'ny fotoanany tetezamita
fa tadiditsika tsara tamin'ny fotoana nanaovana an'ireny hopitaly manara-penitra reny tany amin'ny faritra Tsiranana angamby izay fa saika tsy natao mihitsy ny fitokanana satria isaky ny iomana dia misy mitritra le rindrina zay ny zavatra fanamari teknisianina namana tany atoerana tamin'izany no nyteny an'izany tsy gaga koa tsika tamin'izany fotoana izany raha hoe nanangana an'ireny le logement sociaux reny trano mora ny lazana azy tamin'ireny fotoana ireny ty tena zavatra ny ainako tena zavatra ny ainako ty be ny tanàna tamin'izany tany amin'ireny toerana ireny mbola eo andalam-panorenana nisy rambon-danitra teo amin'ilay toerana fa tapaka ohatry mofo topaina io ilay nytao io tatao ambaravarana zany hoe raha miteny hoe tapaka ohatry mofo topaina na miviaza tsy nisy tao anatiny de teo zay ny commune moa tamin'izany no anisan'ny maître d'ouvrage tany endrika ivelany fotsiny fa tsisy vy akory eo de zay ve le fenitra tedavina ao anatin'le izy zay ve le atao hoe manara-penitra fa raha tsy soa ihany fa nisy le rambon-danitra fa saika loza nafahana inteny hoe jereo fa tsy mety ty tsy misy ny fanaraha-maso tsy misy ninina mihitsy de zany ve le atao hoe manara-penitra de tonga eto sika zao de lazaina fa manara-penitra daholo ny zavatra rehetrarehetra io araka ny teniko hatrany amboalohany hatrany amin'ny safidianana ny toerana anaovana ny tetikasa fifanarahana amin'ny eny an-toerana dia voafaritry ny fenitra misy fenitra tokony arahana de tsy gaga koa zahay any amin'ny distrika misy anay eo amin'ny commune misy ah mihitsy ary mbola mafisy n'lay famakafakana sy lay fanadiadiana ny voakamaly fa ireny atao hoe sekoly manara-penitra reny kay dia anenjehana moron-dalana ny toerana fanaovana azy indrindra mifaritra kaikaiky ety ary ny tena nampalahelo any amin'ny toerana misy anay de EPP efa nisy teo azo marina fa efa teo hatramin'izay fa tsy mbola everina irodana ary vita tamin'ny mangatsa indray ny nazera satria hoe eto amoron-dalana de tokony anaovana sekoly manara-penitra anankiray malahelo daholo ny ray aman-dreny malahelo ny fiarahamonina satria herim-ponindreo fiarahamonin'ireo no nahavitianan'izay sekoly zay teo amin'ny fokotany io tany amin'ny taona 20 tany hoany fiandohan'ny taona 20 nafoy daholo zay azo nafoy rehetrarehetra fa hoe ananganana sekoly eo amin'ny toerana io zao tonga ny EPP manara-penitra de hoe ravana dolidoly ahafana mametraka EPP manara-penitra nefa amin'ny toerana io amin'ny commune misy an'io mbola misy fokotany 5 tsy manana EPP fa satria ireo fokotanyreo any ambadiky ny arabe any satria ireo fokotanyreo tsy taza maso tsy taza amin'ny mpandalo aty amoron-dalana aty de anisan'le tsy nahazo lara-pahamehana izay tena malahelo amin'izany ny vahoaka tena malahelo amin'izany hoe satria ve nataon-janahary na satria ve tsy nandalova ny lalam-pirenena zay voafaritra tamin'ny fotoana namaritana lalam-pirenena tany ireny fokotany reny de lasa anjorom-bala ny efa manana nay ravana le teo aloha fa mila mametraka karazan-doko hafa fotsiny izay le fenitra everan'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao fa tena izy ka irairaina etseroa hanika mandiso an'le fomba fijery mandiso an'lay fanatratrarana an'le tanjona amin'ny fampandrosoana ary mahatonga ny vahoaka sy ny fiarahamonina sy ny fokon'olona ny fotony ihany ifangarika rehefa miresaka hoe nareo ny fokotaninareo ihany no hitan'ny mpitondra fanjakana fokotaninareo ihany no mila an'io fa ny anay zany tsy mila an'io ary ny tena mampalahelo ilay mila de tsisy miaino ao anatin'le tafiditra ao anatin'lay notion manara-penitra daholo zany amiko ary eo zany tantara rehetrarehetra zany no mantondra atsika makany amin'lay endrika corruption na kolikoly zay ateraka zay fomba fiasa tsy manara-penitra akory zay satria tsy azotsika alavina fa matoa misy zany azakazaka raha tosika tsy manaja ny fepetra sy ny fenitra tokony arahana amin'ny fanatanterahana ny asa izany de misy tanjona afakendrenao ary zay ho ano ipoiran'lay endrika kolikoly fatatsika tsara fa ny endrika kolikoly tsy voatery ho resaka vola tsy voatery fa na io fiangarana amin'ny fanomezana tetikasa sy ny fanaovana asa fampandrosoana any fotony io aza de manana endrika kolikoly io fatatsika fa ny trafic d'influence
efa endrika kolikoly zany rehetrarehetra zany ka tsy gagitsika raha mijery aty amintsika mason'izao tontolo zao ankehitriny ary mamoaka amin'ny fanadihadiana hoe misy endrika kolikoly mivoaka any anatin'ilay fomba fiasa zay lazana fa manara-penitra ary voapirofo mola izy taty aoriana voapirofo hoe atraiza le fenitra tsy vita kory le mandady efa ravarava le zavatra ny lazaina fa manara-penitra ka zay rinarabe mananjara no tiana votra kely tao anatin'le izy hoe mitombona daholo ny zavatra nyresantsika teto hoe tsy nandany androtsika tsy nandany rorotsika laza ny zava-misy tety sy teroa lazany tsy fetezana eo amin'ny fitantanana i raharahan'ity firenetsika ity fa mitombona daholo reny zavatra reny ary mivoaka tsy kelikely mipirofo ary misaotra ny rafim-piarahamonina rehetra misaotra ny olo-pirenena tsirairay avy efa manomboka sa mamoaka ho hitapoko hitam-pirenena iseho masoandro ny zavatra sala am'izany fa raha tsisy mamokatra an'izany dia lasa ilay fitondram-panjakana lasa mampiasa ny endrika communication serasera manarona ny tena zava-misy fotsiny ary za mino samina enotsika efa tamin'ny herinandro nisy zavatra tsy de fahita loatra famorina ny talen'ny département en serasera isaky ministera rehetra izay ngamba raha tsy diso nitaritiny talen serasera teny amin'ny fiadidina ny republika teny zay mino fefa manomboka tsinjo fa manomboka misokatra ilay voalina ilay sakana ilay fanakonana izay napetraka teo masompitazana ka manomboka miseho marina dia mitady ny hevitra rehetrarehetra manam-pahaizana manokana amin'ny serasera hijery an'izany zavatra izany eny ary mazava izay fanazavan'izay fa dia io moa anjaran'ny tsirairay no mandray ny izay zavatra rehetra azavaina eto izany fa akoatran'izay mbola misy zavatra loha hevitra anankiray lehibe ihany koa tianao amafisana tonga dia ndora tonga dia hoeto lesy amin'io fomba fiasa io ihany anisan'ny nampiady hevitra anisany ataoko hoe za tsy teny hoe lamody fa fomba fiasa vaovao tato anatin'ny taona vitsivitsy farany ity resaka projet présidentiel ity mampametram-panontaniana foana tafiditra ao anatin'io fanatanterahana tetikasa manara-penitra sy tsy manara-penitra io ihany zany zavatra zany io zany fantatsika tsara fa natamin'ny fitondrana teo aloha ary dia efa mipetraka io ary tamin'izany no tena nametraka an'io teto Madagasikara izay nampametram-panontaniana anay ary tsy nahazona valina hatramin'izao vao mainka anao mafisiny ity fitondrana amin'izao fotoan'izao ity ny fametrahana an'izany rafitra izany no hoe inona no atao hoe projet présidentiel dia inona zany no atao hoe projet tsy présidentiel aza raha satria raha teo amin'ny fitondrana teo aloha ilay endrika projet présidentiel natao anatina rafitra ny gouvernemanta mihitsy nanana ministera manokana mihitsy fa inona zany ny asan'ireo ministera hafa akoatran'io tsy projet présidentiel zany reo asa projet an'izy ireo zay no natonga ny nametraka fanontaniana foana hatramin'izany fotoana zany fa hoy aho hoe vao mainka anao mafisiny ity fitondrana ity le izy nametrahany rafitra anankiray ngeza be eny anivon'ny fiadidinan'ny republika izay mbola mampametram-panontaniana hoe inona zany ny sahanin'io dia inona zany ny sahan'ny gouvernemanta eo ambanin'ny fiadidiny lehibe ny gouvernemanta ka indraindray tsika tsy gaga raha resahana foana hoe takona lehibe ny gouvernemanta na tsy mipoitra mihitsy lehibe ny gouvernemanta satria aminay amin'ny fomba fijerinay ny asa rehetrarehetra atao eto anivon'ny firenena dia tokony miainga avy amin'ny vina n'ilay filohan'ny republika ary raha mijery ny zava-misy amin'izao fotoana izao tsika dia lazaina fa miainga avy amin'ilay vina ny filohan'ny republika izay navadika ho velo rano ary tanterahana amin'izao fotoana izao iza ny manatanteraka eo dia miverina ihany koa ilay fivangongom-pahefana mba tsy tenenako tsony hoe tsy fisian'ny fisaraha-pahefana fa eo dia miverina ilay endrika fivangongom-pahefana satria amin'ny rafitra republikana amin'ny rafitra rafim-panjakana manaraka ny fiainatra tokony ho izy dia ny gouvernemanta no rafitra mpanatanteraka izany vina ny filohan'ny republika izany ny zava-misy hitantsika amin'izao fotoana izao nefa amin'io rafitra teneniko hoe misy ny rafitra amin'ny femy projet présidentiel dia manana
mpitarika anankiroa zany na manana endrika anankiroa misaraka tena ataoko hoe misaraka ny fitaritana an'ireo tetikasa sy vinan'ny fanatanterahana ny vinan'ny filohan'ny repoblika ireo de miverina le fanontaniana hoe rehefa inona no lazaina fa projet présidentiel rehefa le fiadidinan'ny repoblika ve manatanteraka azy de lazaina fa projet présidentiel fa rehefa le gouvernemanta zany manatanteraka azy de inona no ilazana an'ilay tetikasa kanefa ny akamaroan'ny tetikasa ny antony ananganana ny gouvernemanta ny antom-pisin'ny ministera isa tokony de anatanteraka an'ireny tetikasa isan-karazany ireny sa hoe misy tetikasa izay tsy tiana ho hitan'ny na ho tataniny any anivon'ny gouvernemanta de tazonina ty anivon'ny fiadidinan'ny repoblika de asaina tantanina manokana io rafitry ny mitantana ny projet présidentiel io ary zay no mampametra-panontaniana andreo mpanadiady sy mpamakafaka ihany koa satria anisan'ny voalazao ny hoe rehefa tena zoina ny tantara tsy fantatra itsony hoe iza ilay fahefana mifanaraka iza ilay fahefana miadidy sy mitondra n'ilay tetikasa ilay autorité contractante zay voalaza ao anatin'ilay fanadiadiana satria mifangaro tsy mahita itsony rehefa manontany any amin'ny reny ratsa mangaika ny ministera ataoko hoe satria resaka EPP manara-penitra nresantsika ministera fanabeazam-pirenena any ifotony ireny ny mpanadiady de ireny mamaly hoe tsy fantatra itsony ange hoe iza no autorité contractante anatin'ilay izy iza no milida n'ilay na tetikasa ny ifotony ilay fiadidinan'ny repoblika amin'ny alalan'ny sampandrarahan'ny projet présidentiel ve sa ilay ministeran'ny fanabeazam-pirenena izay ireo tompona andraikitra ny fotony ara tsy mahalala ny zavatra misy any amin'ny toerana sasany de voalaza fa tonga ny entrepreneur tonga ireo mahazo ny tsena de miteny any hoe misy an'ity tetikasa ty ho atao eto aminareo tsy mahalala koa reo an'ny fotonyreo zany sangodim-panina ao anatin'ilay fanatanterahana le asa ary sangodim-panina hita hoe ninina no foronina amin'ny alalan'ilay rafitra zay tsy mazava eo fanatanterahana ny asa eto anivon'ny firenena ka raha mipetraka le fanontaniana hoe rehefa tetikasa inona zany ny tanterahan'ny gouvernemanta de rehefa tetikasa hita ny tanterahan'ny fiadidina filohan'ny repoblika mandraky ty ny androany tsy nahazo valitentsika de gaga sika fa avy eo nefitsika rehefa hitatsika tsy fetezana ao anatin'ilay fandehan'ny raharam-pirenena de eo indray tsika de miteny hoe tsy gaga indray tsika satria ka efatrany fotony efatrany amin'ny fomba nametrahana ny rafitra mihitsy nefa tsy mazava ary mampifanjevo sy mampisy sangodim-panina ao anatin'ilay fitantanana ny raharam-pirenena ka raha zao tsika mametraka fanontaniana hoe aiza ho aiza ny fanatanterahana ny programme ino ty izy fandaharana mpanjakana amin'ny akapobeny PGE de tsy fantatsika ntsony hoe iza zany no afaka mamaly an'le izy ny tompona andraikitry ny projet présidentiel any anivon'ny fiadidinan'ny repoblika ve sa lehibe ny gouvernemanta sy ireo ministra miara-miasa amin'ny akaiky fa hoy ateo hoe tsy gagitsika raha ohatra ka somary takona somary misy tsita somary misy malaindaina efa malaindaina ireo everina fa tena tokony ao anatin'ny fahefanam-panatanteraka ireo ya ny fanamariana azo entina amin'izay moa député mamrabenrina amin'ilay nyteneninao teo de hoe ny fiadinan'ny repoblika tomanana n'ilay direction générale misahana amin'izay hoe projet présidentiel zay misy le anarany fa misy ihany koa nefa lay tompona andraikitra zay nabe resaka be tamin'ny herinandro ambony iny hoe to misy misahana manokana momba n'ilay émergence Madagasikara zany hoe lay IEM zay nentin'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao nandritra ny fampilezan-kevitra de eo anefa tsika hoe tokony hisy ny lancement officiel zany PEM zany na ny plan émergence Madagasikara sy misy ihany koa lay PGE iny de tsy azo elany iny satria iny député Mamrabenrina dia ny lalàna ny mamaritra an'iny misy ny
programme général de l'État de iny a lay atolotra sy azavaina sy resahana aminareo solomavim-baoka iny a rehefa tonga ny vamotoana nomeny lalàna afana am'resaka izany de eo am'ireo fanitsahana sy fametrahana an'ireo lafina andraikitra sy lafokasa maro samihafa reo a no tokony azava amin'ny vahoaka ihany ka raha nresahan'ny député membre Bendrina hoe ahoana ny fomba azona ny tsenan'asa iny io zavatra nambarany fanadihadiana lalina nataony malina eo anivon'ny Transparency International Madagascar io dia saminy tonga saina daholo ny rehetra hoe mamoaka an'izany adevitra zany a dia misy fanadihadiana lalina ary manetsika an'izany a satria rantsany sampana iraisam-pirenena izany Transparency International zany député membre Bendrina ny fotoana de efa maro be nefa nyresahantsika an'izany hoe misy koa nge anivon'ny fiadidianan'ny Repoblika no mametraka député membre Bendrina ny am'le hoe mahazo tsenam-bary-panjakana ary na be na rara zay mifanaingitra tamina orinasa-panjakana tany Tomasina tany mbola madede mandehandeha ny fanadihadiana raha mahakasika izany rehetrarehetra izany be de be ary tsy tanisitsika tao anatin'ny fitantanana ny Covid sy ny adevitra rehetra nisy eo tao anatin'izany de zay no mahatonga antsika hiteny am'izao fotoana zao ary re miresaka jirama antsika raha miresaka ny hermady zay nresahan'ireny arabe mananjara teo zany de misy lafinjavatra zany zao am'izao fotoana zao député membre Bendrina inona ary zany nefa mahazatra moa zany de hoe laharana faharoa alohan'ny farantsika kanefa zany zavatra zany tena mampalahelo de eo no mahatonga an'ilay fanadihadiana sy mahatonga antsika moka zany am'izao fotoana zao satria misy karazana anarana 120 zany manomboka hita am'izao fotoana zao hoe inona marina moa zany ny misy atsika am'izao fotoana zao ohatra zao hoe ao anatin'ny PMA ve tsika zany na les pays les moins avancés ao anatin'ny PSF ve tsika zany na les pays à situation de fragilité ao anatin'ny PPTE ve tsika zany na pays pauvre très endetté ao anatin'ny PED ve tsika na pays à état défaillant ao anatin'ny PRPTE ve tsika na pays à risque politique très élevé ao anatin'ny PVCC ve tsika na pays victime de crise cyclique ary ao anatin'ny PHRA ve tsika na pays à risque à haut risque pour les affaires ao anatin'ny PPDAE ve tsika na pays à budget dépendant d'aide extérieure ao anatin'ny PMIA ve tsika zany hoe pays marqué par l'insécurité alimentaire ary ao anatin'ny PG ve tsika na pays aux justice populaire généralisée na PPCM na pays les plus corrompus au monde zany rehetrarehetra zany a mety manahirana ny sofina menao zany député membre Bendrina fa tena initsika vakiny zany satria tsy neritreretintsika hoe 10 taona 120 taona ty aoriana zao ny toerana misy a Madagasikara lefa lay ezaka nataon'le tompona ndraiky mpanjakana rehetra teo aloha sy lay nataon'le mpitatana teo aloha de mba nieritreritra hoe hiala am'izao toerana misy a Madagasikara zao de raha ny fanazavanao am'ilay lafo ny fanadihadiana teo député membre Bendrina dia ahitantsika taratra zany am'izao fotoana izao ao anatin'izay hoe pays les plus corrompus au monde zay ary misy manasongadina an'izay misy tsika hoe tena tratrany kolokolo ary arany kolokolo Madagasikara député membre Bendrina mampalahelo mihitsy fanira zava-manantany mihaino tsara n'ilay anarana 120 ny teneninao teo fa tena mampalahelo mihitsy maheno hoe misy fandraisany amin'ny zava-misy eto Madagasikara daholo raha natao hoe ilazana firenena anankiray izay arakaraka ny zava-misy ao amin'ireo zavatra reo isafidianana hoe ty zany ohatra ny tena hoe mahalaza ny Madagasikara daholo reo mampalahelo tena mampalahelo ary izay no mahatonga atsika tsy mitsahatra fa raha ny tendance am'izao fotoana zao raha ny foronana raha mijery ny tomba nezaka misy ny zavatra atao eto Madagasikara tsika de tena fa samylasy tsika fa miratsy hatrany ny teny resaka émergence ianao teo ny resaka plan d'émergence Madagasikara sy ny sisa io moa no atao hoe mot-clé ny entiny ty fitondram-panjakana am'izao fotoana zao tya nitondrana ny politika ny kasany hitondrana ny ny fanjakana fampandrosoana Madagasikara rehefa tena mijery ny zava-misy nefa tsika ohatra ny tsy misy ifandraisany amin'ny atao hoe émergence mihitsy zavatra misy am'izao fotoana zao asana hoe
fititehiteny fotsiny io ny fiteny malaza na ahoana ka tsy mijery akory ny famaritana zany atao hoe émergence zany inona ny dika zany inona ny famaritana zany inona ny tokony atao am'zany inona ny endrika tokony ho hita maso am'zany atao hoe plan d'émergence zany de tsy gagitsika raha tsy tafavoaka le plan mandraky ty ny androany fa lasa ho resaka fotsiny atao anatin'ny rotaona sy tapany de maheno an'ilay lisitra raiky 20 ny teneninao teo a de hoy aho hoe ny atao hoe émergence ange de fipoirana avy any amin'ny ataoko hoe tsy fatam-piavinana avy any amin'ny rafitra anankiray tsy taza maso any de mijery an'le hotsika teo tamin'ny alahelo na lazantsika sianao moramora teo hoe ohatra mahakasika atsika daholo le anarana raiky 20 teo fipoirana fivoanany anatin'ny reny zany ny tokony hoendrika hita raha iresaka an'izany émergence zany tsika ka ilay tsy miverina am'ilay resaka notion teo ihany io e le notion sy resaka fenitra sy ny sisa sy ny sisa tononona fotsiny lay izy a maika fotsiny a ilaza n'ilay voambolana fa lay dikany aza tsy fantatra akory fa any amin'ny serasera any amin'ny communication no lasa atao mavesatra be any amin'ny serasera sy ny kabary a sy ny inona moa le teny anankiray oeraoera ozy ny fomba fiteny tatoato faraparany teo any lasa atao mavesatra be de everan'ny sasany angamba fa zay le atao hoe émergence miandro ny firenena e miandro ny vahoaka aiza lay plan d'émergence zay nandrasana rotaona sy tapany zany sisa de ho tapitra ty mandat ty raha hotody izay lazaina fa hoe efa niomana 5 taona ny aloha amin'ny fiatombohan'ny ty mandat ty nametraka an'ilay initiative de ny olona zany efa manantena hoe rehefa tao le initiative efa tokony efa mivadika plan ohatr'izay akotsina neny ohatr'izay faniry lan'ny karo i fiteny malagasy hanika kivy ny vahoaka e kivy aty amintsika mason'izao tontolo zao tena marina io ary so ihany fa mpitondra fanjakana ny namoaka ny fomba fiteny io a izy ny teny an'izay fa ny famakafakana rehetrarehetra ny fanadiadiana rehetrarehetra ny gazety sy ny tambajotra isan-karazany rehetrarehetra mamoaka an'izany fanamarina izay mivoaka negatif zany daholo miiba raha ao anatin'ilay tombanezaka zay atao anatin'izay rotaona sy tapany zay vao maiky tsika mandeha mitsotsitsotso lalina makany amin'izany fahantrana izany ary ao anatin'izany drafitra nandrasana zany mba natenaina hoe ahitana hoe aiza ny dingana tokony arahana sy ny sisa tsy fantatro hoe ny antenain'ny mpitondra fanjakana ve zany hoe amin'ny taona farany vo hivoaka zany drafitra zany zao ny zavatra hitatsika de tohatry ny efa endrika pré-campagne zany sady ny zavatra atao efa fanomezana fampanantenana hafa indray za tsy te hiteny hoe fampanantenana vaovao fa fampanantenana hafa akoatra n'ireo famola volana indray mandeha fampanantenana efa natao tany aloha ho hanana endrika hafa kokoa de toy ny hoe tena samihafa mihitsy ireo zany mihoatra ny tamin'ny rotaona sy tapany lasa ka sahirana ny firenena e sahirana raha toy izao no hitondrana azy ary ny anjarantsika moa dia maneo i masombahoaka an'izay mangarara ny resahana teo zay hatrany hoe lasako resaka fotsiny ty zay zavatra ty ary tena lan'ny kariny akoho ary ny vahoaka malagasy vao maika nitsoka lalina any anaty fahantrano nisy fahatarana kely ny fanomboantsika teo député Mamera Bendrina ho an'ny fandaminana kely de angamba tsy bediny teknisiana sy ny mpandrindra antsika zany fa le fanazavanao teo aka eo amin'ny 10 minitra eo tsika de ho faranantsika ambrala ty fandana amin'ny ty androany ty zany fa ny titsika ho resahana anatin'izay mbola eo pikaroana lela vola
anodinana an'izany UEM zany angesany plan d'émergence Madagascar zany koa zao fitondram-panjakana zao satria dia malala tsika fa mbola tsy tafahodana amin'ny ara-dalàna de eo aloha zany tsika zany zao araka ny teny député Jerera Andriambolaina teo hoe hoandrasantsika mivokatry ny vaovao avy any sy ny zavatra ho azo avy any satria raha ny branche NIDA zay ao anatin'izay hoe Banque mondiale zay dia alela vola hatrany amin'ny $1 million no any zany no voalaza zany fa hositrahany Madagasikara anatin'le hoe mahay ao anatin'izany tetika pampandrosoana zany nefa izao ny zavatra hitantsika ny corruption hitantsika ao anatin'izay hoe tsy faiza mitatana ny jirama ny hermady sy ireo lafin-javatra marobe amin'ny tontolo ara-toekarena Madagasikara. Député Mamy Rabendrina satrika ano foana amin'izay fanazavana zay indrindrandrindra amin'le fanazavana teknika no menao amin'ny lafin'ny tsenam-bary-panjakana amin'ny lafiny hoe inona no manara-penitra sy manara-penitra tsika de tena mivoy amin'izany matetika hoe tsy ho trano atsanganareo io natao hoe manara-penitra fa lafin-javatra maro masotsivana maro no atongavana amin'ny endrikin'izany manara-penitra zany ka mbola anana fotoana manaraka indray tsika député Mamy Rabendrina azadino fa ianao koa mbola andrasany vaoaka le fanazavana lalàna mbola hoentinao amin'ny fotoana manaraka fa misy ny zavatra amiana moa zany fa everiko député Mamy Rabendrina raharotiko ihany maheto anao aloha zany mety anokelan'izay fanazavana io fa azadinoina ihany lay hoe fikaonandro nasionaly ny mpanohatra zay ho tatenana amin'ny herinandro ambony io député Mamy Rabendrina efa samy mitondra kely an'izay izy mirahalato eo raha manakambara amin'izay ianao dia tsara ihany manindry an'izay satria efa atombotra dia atombotra ny fotoanantsika amin'ity an'ity député Rabendrina aloha nidirantsika amin'izay tsidika eo le resaka idaty eo resaka fivoriana Côte d'Ivoire efa nresahana namana solombavambaoaka hafa teo moa izy kanefa misy zavatra kely mandala atao amin'ny saiko ihany ny amin'ny hoe mizakazaka tsika makany zany hijery hoe aiza ny fahafahana mahita vola ao anatin'le za tsy resaka tsony amin'ny hoe fiakinan-doha sy tsy fiakinan-doha efa raha malaly efa tsy afaka iny efa tsy maintsy mandalo amin'iny lalana fa ny fanamariana ataoko de zao hoe ary tiako tsara ho fantatro ny vahoaka malagasy sao sika manantena fa miverina avy any ny délégation na rapitso de misy de hoe eo ny vola fantatsika tsara ny dingana tsy maintsy arahana déblocage amin'ny zavatra ohatran'ireny fantatsika tsara ny fenitra iraisam-pirenena nge ho de manara-penitra ny fanatanterahana ny asa fa tsy ohatry ny aty amintsika hoe azo dinganina ny rehetrarehetra ary zany no mahatonga an'ireny adevitra isan-karazana ireny hoe nrokady diarivo tetikasa efa niainga tany amin'ny taona 7 sy 4 arivo 4 sy 4 arivo fa taty amin'ny taona 1 sy 4 arivo vao tena vita tanteraka zany no mahatonga an'izany zany hoe ity fitadiavana famatsim-bola na ity vokatry ny fivoriana zay atao any Abidjan androany ity sao tsika manantena fa amin'ny taona ho avy io de ho hita ny vokany io sao tsika manantena fa amin'ny 2023 io de fa ho hitantsika ny vokatra io fa ireny lay tsy maintsy hitandrematsika rehefa miresaka sy rehefa mamakafaka hoe rehefa mety amin'ilay mpamakafaka sy le mpiteny lay izy de nilazaina fa vo tao anatin'ny ina moa zany ny fanatanterahana ny dingana rehetrarehetra izy azy le tetikasa azy le tetikasa ary oeraoerana fa ny zava-misy marina tsy afenina zany hoe ny tetikasa rehetrarehetra zay iainga mety ho azo avy amin'ity zany avy amin'ity fivoriana ity de mbola tsy fantatsika afaka firy taona vao tena hipaka aty amintsika fa niezaka ny fitondram-panjakana aty an-toerana no andrasan'ny vahoaka malagasy inona moa no tena fototry fivoriana Abidjan io raha ny antom-pivoriana ny loha hevitra ny lahadinika ao anatin'le izy de ny hoe fametrahana lahara-pahamehana amin'ny firenena izay miara-miasa amin'io mpamatsy vola iraisam-pirenena io fametrahana ny lahara-pahamehana amin'ny fiarenana aorian'ny crise Covid-19 zay mihitsy de lasitsika mizakazaka makany mana profo ny zavatra ny tenentsika zany faniry izay hoe tsika eto mihitsy tsy nahavita nandrafitra ny lahara-pahamehana ao atsika ary lasa ny mpamatsy vola no mametraka hoe io misy possibilité misy fahafahana mamatsy anareo fa tsy maintsy isika no mametraka hoe inona ny lahara-pahamehana mba tsy tenenana hoe nareo zany tsy mahavita mametraka ny lahara-pahamehana sahaza aminareo ao anatin'ny fanadiadiana mivoaka amin'izao fotoana zao amin'ilay ataontsika hoe tombanezaka ity tena ami mandat dia misy endrika
fanomezana lara-pahamehana priorisation anankiray izay malaza ohatra hoe anisan'ny tokony hojeren'ny fitondram-panjakana maika indrindra voalohany indrindra ny fijerena ny fitotonganany vidim-piainana ny fiakaran'ny vidim-piainana fitotonganana sandam-bola sy sisisy mampakatra vidim-piainana amin'ny akapobeany resaka tena ara-toe-karena fotsiny io manarakaraka azy ao a ny tsy fandriam-pahalemana manarakaraka azy ao a ny resaka fanabeazana zay resahanay foana hoe io resaka io ngeno anisan'ny hoavin'ny firenena akoatra ny lafin'ny toe-karena fa rehefa io mipotika de potika ny firenena ary rehefa io ny simbaina de ny dikan'izay natao tsy ho an'ny malagasy tsony ny firenena manaraka azy ao ny resaka fahasalamam-bahoaka ny angovo sy ny rano ny famoronana asa sy ny sisa sy ny sisa zany rehetrarehetra zany a izay mampalahelo fa tsy ny rafi-panjakana no mamoaka azy fa ny mpanara-maso ny fiainam-pirenena amin'ny akapobeany ary zao a de hitantsika amin'ny fivirina mandeha any velany amin'izao fotoana zao io fa mpamatsy vola mihitsy no lasa mametraka an'ilay izy hoe mba tsy tenenako hoe raha tsy manaraka an'izay tenen'ny mpamatsy vola tsika de tsy azo an'io famatsim-bola mety ho azo ao anatiny io ka de ho hitantsika eo ny toyny ho hitantsika eo ny toyny rehefa avy eo fotoana moa mandeha ho ianao a resaka kely momba n'lay dinika nasionaly dinika nasionaly fitoenan-doha nasionaly tsika tsy antoko ny resaka eto tsy vondrona toko ny resaka eto tsy resaka politika fotsiny eto fa ireo ataotsika hoe tontolo manodidina ny fiainam-pirenena ka mahatsapa fa tsy mety tsony ny zava-misy amin'izao fotoana zao mahatsapa fa tsy mety tsony ny fomba fitondran'ny fanjakana mpitondra fanjakana amin'izao fotoana zao a ny raharam-pirenena fa vao maika mampiditra ny firenena sy ny vahoaka malagasy any amin'ny kizo lalina averiko tsy resaka antoko tsy resaka vondrona toko politika ny resaka ny dikan'izany a ny andrasana atoato ary nahatonga ny fanapahan-kevitra de ny hanangona ny hevitry ny vahoaka hanangona ny hevitry ny rafi-piarahamonina isa-tsokajiny zany hoe ireo fikambanana isan-karazany sandika olafitra isan-karazany vondron'olona isan-karazany ary firaisamom-pirenena ny olo-pirenena tsirairay avy izay a vao tehiteny hoe ny antoko politika sy ny vondrona toko politika fa nanao fanambarana fa hanohitra nyity fitondram-panjakana ity ireo no antenaina fa hitondra ny heviny ka ho angonina amin'ny fikonan-doha nasionaly io ho angonina amin'ny fomba manara-penitra ho angonina amin'ny fomba tena manaraka amin'ny fomba fiasa demokratika na inona tsika zany na inona zavatra mitrangany ambadika any a mila apohitra ho hitapoko hitam-pirenena amin'ny endrika tsy mifanohitra amin'ny lalàna misy ny zava-misy iainan'ny firenena ka amin'io fotoana io a araka ny voalaza teo no anantenana fitondrana ndreo hetaheta fizarana ny zava-misy any fotony fanangonana ndreo tolo-kevitra soso-kevitra tokony afahana manatsara ny firenena mazava ho azy ao arinana fikonan-doha na fikonan-doha inona io na atrikasa inona io misy ny résolution tsy maintsy hivoaka rehefa fehikevitra izay hoentitsika ny fehikevitra mivoaka io zany a tokony afatsika maneho ny hevitry ny mpanohitra mitambatra rehetra averiko a rehefa miteny hoe mpanohitra izahay tsy resaka atoko politika na vondrona politika fotsiny tsony ty ny resaka majorité silencieuse tsika teo izay rehefa tena zoina any anatin'ireny tambajotra tserasera reny efa tena tsy mahita koa reny fa tsy araka ny tokony ho izy tsony fitantanana ny firenena reny tafiditra amin'izay tambajotra mmpanohitra zay reny rehetrarehetra reny ny isika rehetrarehetra zay mampita ny hevitritsika amin'ny alalan'ny SMS tonga ny fotoana ary ataotsika tena eo mason'izao tontolo zao araky ny mampety azy io zavatra io a anehotsika ny tsy fetezany zavatra rehetrarehetra eto amin'ny fitantanana ny firenena ary anehotsika fa misy fomba hafa ny fitantanana ny firenena
Eny ary efa mandroso moa ny fotoanantsika zay ny teneniko teo angamba tsy ho bedin'ny teknisiana sy mpiara-mana tontositsika anatin'izao fandarina izao alohan'ny tena elan'ny député membre Benrina sy anaovantsika ny fisaorana ho an'ny mpanaraka antsika ho aiza zany ireo olona reo rehefa mandeha zay antso samihafa sy fampahafantarana zay aiza izy ireo zany soratra anarana dia ahoana mety ho fandaminana amin'izay député membre Benrina angamba sady anao veloma ihany ianao eo mpandaminantsika tsy rotoroto isika amin'ny fametrahana précision ny amin'ny hoe amin'ny firy sy ny aiza sy ny sisa fa ny fomba fiasa no apetraka efa nilazaina teo fa ny amin'ny foibe toeran'ny foibe toerana Inbelera aloha no fifampitana vaovao ankoatra ny tambajotra sy ny fampilazana vaovao samihafa fa tsara koa ny milaza fa amin'ny mahafikaonandoha amin'ny mahatrika asa azy dia anana endrika fanangonakevitra io araka ny voalazako teo hisy asam-bomiera isan-karazany zany eo ny tokony iomanan'izay te handray anjara zany dia efa misafidy dia mieloko ary afaka mandefa sosokevitra ty aminay ny amin'ny hoe inona ny vomiera sahaza mazava ho azy izahay mpikarakara dia efa manana ny zavatra eritreretinay ohatra hoe mazava ho azy ny sehatra politika tsy maintsy anana ny vomiera andiniana azy sehatra sosialy sy ara-toe-karena tsy maintsy isy zany ny eo fitantanana raha-panjakana ny resaka fitsarana ny resaka fandripahalemana ny resaka fanitsakitsahana lalam-pandroena sy ny sisa sy ny sisa efa ao zany fa hoy ateo hoe mpandray anjara rehetra dia tokony miomana ny amin'ny hoe rehefa tonga any dia any anatin'ireny voamera reny tonga dia eritrereto dia zao aiza manavanana anao aiza mety manavianao na aiza no mety misarika anao kokoa na mety anananao angom-baovao kokoa ahafahana mandeha aingana ao anatin'le izy fa zavatra ao anatin'ny ray andro tsy afaka mivalapatra be tsika amin'ny fotoana fa samy fotsiny manaraka ny toromarika ny fizaram-baovao ny fampilazam-baovao fa rehefa tena misy ny précision anatin'ny fandaminana rehetrarehetra dia any no amoahana azy tsika nge miona isan'andro miresaka isan'andro eto tsika mampita an'ilay izy fa mba ahafahany tsirairay fotsiny miomana hoe zay ny dingana lehibe manaraka atoato zay no hetsika anana endrika hetsika io hetsika mipanohitra andraisan'ny mpanohitra ny andraikiny amin'ny mampikirakira raha-pirenena azy amin'ny mampandray anjara feno amin'ny fiainam-pirenena azy ary amin'ny mahatompony tsy mpangatakatany ny mpanohitra eto amin'ny firenena eny ary avankoa zay andresahany député Miara Benrina ho antsika zay zany io moa misy fomba fitenenana zay ho antsika namana rehetra dia ampitapitao amin'ny namana any zany ho antsika zay mijery ny Miara Manonja sy mihaino ny Miara Manonja ataovy mazava ataovy malaza telefônina vava zay ny vaovao zany angezabe ho amin'izay mahatsapa zany zay tsy fahombiazany fitondram-panjakana zany zay itsika le miteny le miantso hoe ahoany ty raharaha ty tsy mazavy ty tsy mety tsony ty vandao ijoro zay mba mila maneho hevitra zay mba mila mizara hevitra zay mba manana sosokevitra sy ny sisa dia ho avy zay fotoana izay fa eo ampandaminana azy ny tompon'andraikitra samihafa akasitrahantsika reo teknisianina tao ambadiky ny sary sy ny feo ny Miara Manonja tamin'ity anio ty akasitrahantsika ihany koa ny namantsika Rina Rabe Mananjara zay niara nanolotra nitondra fanadidina ihany koa izy tamin'ity androany ity makasika indrindra ny tontolon'ny Hermady sy ny vorombe eto Madagasikara akasitrahantsika ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy teny Avaradrano Zéry Randriambolaina ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy teny Atsimondrano dia Alain Ratsimbazafy ary ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy teny Ambohidratrimo dia Miara Benrina niarana makafaka tamintsika teto niaraka nizara ny vaovao rehetra isika mpanaraka sy piaino ary pakafy maneran-tany mandefa ny SMS ny MP mandefa ny WhatsApp samihafa any amin'izay fandraisantsika ho an'ireo mpisehatra rehetrarehetra eto na iza toerana misy azy sy ireo mbola mamitadidy zay tsy tafaraka amintsika eto dia akasitrahantsika izy ireny manome fotoana ho an'ny raha-pitsondray ny fandarina Miara Manonja tompo lahy sy tompo vavy veloma tompoka